fotoana. MVola Avance hatramin'ny iray tapitrisa ariary eo no eo ao amin'ny findainao. Tsindrio haingana ny dièse 111 étoile 1 dièse na ampiasao ny app MVola. MVola, tsotra, haingana, azo antoka. Promotion spéciale jusqu'au 3 octobre dans tous les magasins Cosmos et sur www.cosmos.mg. Achetez à crédit avec notre offre Mirindra zéro dépôt, zéro mensualité, paiement après un mois pour l'achat des ordinateurs, chambres à coucher pour enfants et meubles de bureau. Cosmos, c'est des produits originaux avec garantie, une livraison et une installation gratuite, un service après-vente professionnel et une possibilité de payer à crédit avec l'offre crédit Cosmos Mirindra. Cosmos, votre partenaire de confiance. Association Sportive pour tous, manolotra ho anao, Festival de pétanque Mitabe quatrième édition, doublette amateur non licencié, la grande finale, ny voalohany sy ny roa oktobra eny amin'ny Place de la pétanque Ampefiloha. Handray anjara amin'izany ireo ekipa voafantina isam-paritra. Fandraisana anjara, iray alina ariary. Fisoratana anarana, ao amin'ny laharana, zéro 32 05 522 69. Loka marobe no hozaraina ho an'ireo ekipa telo tafiakatra. Mandraisa anjara ary tongava maro mifanohana e! Orange. I feel good! Limitation à deux vitesses. Ahenoanao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivantambatana. Vava ray, feo dimy. I feel good! Salam, salam, salam. Al-Mukhtar Salim Abdel Salam Al-Mukhtar. What happens what I say? Miala tsiny tompoko dia i Salam Al-Mukhtar Edbal Salam zany ny vahiny eto. Yeah, the teach you salutations in Arabia language. Ya, hampianatra antsika hono izy an, ny momba ny fitenenana rehetra amin'ny terme arabo. Salam! Miarahaba izy izany. Sabah al-khair! Hoe miarahaba amin'ny vao maraina. Rehefa hisaraka indray amin'ny hariva dia ahoana ny atao? Masa al-khair and layatan saida! Hoe mandra-pihaona amin'ny hariva dia mahità torimaso tsara. Dia hoe amin'ny mandra-pihaona amin'ny rahampitso a. Ila alika! Misy teny gasy hafahafa fa ny azy zany zany ila alika! Tsy hoe mila alika ilay izy fa dia hoe mandra-pihaona amin'ny rahampitso. Arak laikan! Raha ao anatin'ny andro anankiray izany ka hihaona ianareo rehefa afaka ora vitsivitsy dia hoe rehefa avy eo indray. Arak laikan! Dia misy indray ny hoe rehefa avy eo, izany hoe andraso aho fa hiditra ato hividy zavatra ho anao. Ila alek hailaikayaf alok! Efa manomboka sarotsarotra ilay izy. Dia ity moa izany natao fonentsika fotsiny ilay izy hoe manahoana ny fahasalamanao. Salam kaif alekom! Hoe, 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 hoe salama ianao, manao ahoana ny fahasalamanao? Dia raha mamaly ianao hoe tsara dia hoe ana be, ana, ouais, my glasses is, ouais, with the shadow. Takona ny solomasony. Ana be kay hereny. Ho anareo mihaino hono dia aza kivy a, fa mora atao ny teny arabo sady mora azahoana vola. Ana hela asal hail baloa salam Allah akbar adbar al mot karab barakat. Dia misy indray ny hoe faly mahafantatra anao aho, dia faly mihaona aminao aho. Tasaraf birma kaliraf tarana saf birma kadarwa tarasaf birma kara be dia be hono ilay izy zany birma kadarwa fa na izy koa ara tsy mahavaky tsara an'ilay izy ato. Dia misy indray kosa ny eo amin'ny fanontaniana amin'ny resaka ohatran'ny hoe business na ny resaka fanazavana momba ny fiainana dia vakiany fotsiny ilay izy an hoe iza ny anaranao? Ma ismak. Dia mamaly ianao, iza ny anaranao? Ma ismak. Iza ny anaranao? Tsy hay, tsy hay moa ianao tsy miteny fa any ambadika any. Dia hoe i mifaly mahafantatra, matsra tarafin lany sokran natra lany man fadiak metro salam masany amkir. Ya, dia izay, izay ny lesontsika androany aloha dia ny lesona asiana tantarainareo izany dia hoe ahoana ihany ny hiafaran'ny pétrole any amin-dry zareo any. Shahan shaha hoe anta ana bikir kaya fani halok matsara fena majisak la tsoira halawaija. Mandra-pihaona, salam alaikum ihany alika. Manahirana izy tiako. Zay. I feel good! Limitation à deux vitesses. Ahenoanao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivantambatana. Vava ray, feo dimy. I feel good! Inona moa tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao izany! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokon-doha kanefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra iray. Gottlieb, Eric, Honorat, Francis Dumont. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-jafy. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Alatsinainy talata alarobia alakamisy zoma sabotsy. Manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 9 ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao miraikitra e! Tsy mandeha amin'izay laoniny fa tianareo foana e! Mahasahana ny tontolom-piainanao. Orange. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Distribué par Sandahana et compagnie. Ah, miarahaba antsika mianakavy a, tonga soa eto indray a. Dia miarahaba tsy maty fo aman'aina, miarahaba i Halia Hakumar Salam. Salam alaikum. Eh, mbola ampiseho ihany le sary rehefa avy eo fa dia salam. Izany hoe ny feel good teo zany Fotsy dia lesy le i akanjo. eh, ah, le le Abdel Salam Al Mukhtar Ay, ilay moa zay vahiny izy. teo. Zay le anarako rehefa manao arabo aho fa ah, le solomaso kay le problème sy le volombava fa tokony manao solomaso mainty le ry. Manao solomaso mainty le ry fa tsisy zavatra hita mihitsy le zavatra soratana tato. Dia ny feel good teo zany mbô revirevy reny fa fa ho antsika rehetra mihaino feel good moa zany dia ny feel good feno an'ireo zavatra mampitsangana ravin-daisoa mihitsy. Dia resahana ihany moa momba an'itony rehefa avy eo a, fa mbola hanao soutine kely aho alefa ho an'ny mpankafy ka dia miarahaba anareo tompoko. Dia misy ny vahiny avy hatrany mihitsy, miarahaba aloha Mahandry a. Ohatran'ny tsy voarahaba foana lesy ialahy. Dia ireto ny vahiny ao amin'ny Baobab Baobab Plus Madagascar. Plus. Dia misaotra betsaka aloha amin'ilay polo efa napetraka roa atsy ambadika atsy fa ay kay tsy polo ilay izy fa suite. Suite, suite à capuche. Ianao fa tsara be iny. Ok ary. Mahafinaritra mihitsy. Ianao aloha ity zao ny Dia eto iako le za tsy manana. Afaka Ty zao misy ny olona kelikely any nindramo Baobab Plus io dia tena mahazo. e. Tsy mila miandry vola be dia be. Ie, miarahaba i Tino. Tino sy Aina. Aina. Tino zay tanombanao Za koa manana aina e. Mbola tsy tonga ato ilay stream ganagana. Tino Mbola sy Aina no vahintsika avy amin'ny Baobab Plus dia miarahaba anareo a, misy ny zavatra hoentina matoa dia taratasy be mahavariana io a Ah, no indray. mipetraka eo a, ho eto ary hoe, ho eto ary. Miarahaba ny ekipa Andrivotra, miarahaba ny mpihaino. Salama. Avy ao amin'ny Baobab Plus. Ia. Ia, salama aby a, miarahaba antsika rehetra. Ie, ny anombohako anazy an tonga dia Hafa indray ity fandaharana androany ity. Ngamba to dia hiresaka momba ny Baobab Plus mihitsy. Ie, Izay sady indraindray ilay izy afangaron'ny olona ny Baobab Bank. Hay moa misy télé androany? Fa ie, misy télé androany fa anankiray, orinasa anankiray ao anaty groupe izany ireo an, dia izay no manazava an'ilay hoe ny fitaovana rehetra ny Baobab Plus, izay amidin'ny Baobab Plus dia hita ao anaty, hita any amin'ny agence Baobab Bank rehetra. Dia Baobab Ia. Plus izany dia orinasa anankiray misehatra izany an, manjinjara fitaovana mandeha amin'ny herin'ny masoandro. Maninjara. Maninjara. Satria antsinjara. Misaotra betsaka Tsy fisaorana ô. Monsieur le DG Francis Turbo. Misaotra amin'ilay téléphone. Dia sy téléphone na finday izany. Dia mahasamihafa ny kely mampiavaka ny hoe Baobab Plus izany dia satria ireo fitaovana ireo dia azo aloa tsikelikely araka izay fahefan'ny mpanjifa. Dia nanaka moa ny diso ianao. Ery Dia caméra, fitaovana, ny caméra. fandoavana ny fitaovana dia manaraka ny fivoaran'ny toetr'andro satria tsy mila entina averina rehefa handoa anazy ianao fa amin'ny alalan'ireny mobile money, MVola, Airtel money, Orange money dia mahazo code de recharge ianao dia efa afaka manjifa an'ilay izy. Dia hazavaiko ny fomba fahazoana fitaovana Baobab Plus rehetrarehetra. Zay zao iandrasana io. Dia tsy mila compte bancaire, tsy mila fiche de paie ohatry ny tsika mandeha mitrosa raha ohatra hoe mitrosa any amin'ny banky hividianana fiara na ohatra hoe téléphone ohatra raha misy izany fa karapanondro fotsiny, certificat de résidence dia misy petrabola voalohany dia efa azonao sahady ny téléphone, tsy mila miandry manangona be dia be izany fa tonga dia misy petrabola voalohany dia avy eo ianao afaka alohanao isan'andro, isan-kerinandro, isaky ny 10 andro, isaky ny tapa-bolana, isaky ny iray volana, arakaraka ny fahefan'ny mividy fahefa-mividin'ny mpanjifa ilay izy dia tsindriana tsara mihitsy hoe tsy mila compte bancaire akory rehefa mandoa an'ilay vola fa Mandoa an'ilay téléphone. vola hividianana zavatra io izany? Na hividia andoavanao tsikelikely an'ilay izy mandra-pahavitany. Ah, fa ahoana kosa ilay antoka amin'izay fotoana izay satria ahoana no ahafantaran'ny Baobab Plus, Baobab Plus misy ity? Eny tompoko. Ahoana no ahafantaran'ny Baobab Plus hoe ity olona ity dia azo antoka tokoa fa handoa an'ilay vola fa sao dia hoe hanepoka rehefa maka an'ilay vola izy dia any dia any. Ie, dia izay indrindra, misy rehefa tonga any amin'ny horesahan'i Aina eo ihany hoe iza daholo moa izany no toerana ahafahanao mahita fitaovana Baobab Plus rehetrarehetra fa misy fanontaniana vitsivitsy apetraky ny ankizy izay mivarotra ahafahany mahafantatra hoe ianao hatreto ny zavatra mety ho zakanao amin'ireto fitaovana be dia be izay tolotra ao amin'ny Baobab Plus izay. Inona izany ilay antontan-taratasy omanina amin'izy io? Tsisy afa-tsy kara-panondro sy certificat de résidence. Nezahana namoraina satria fantatra fa. Tsy manontany fidiram-bolan'ilay olona Tsy hoe anontaniana aiza akory ianao? satria. Dia aiza? Ie, zay Tsy no andeha maha, hakany aho. zay no maha hoe mpanjifa be da be, zay zany no anisan'ny hoe vision, raha zay ny azo ilazana anazy amin'ny Baobab Plus, hoe be da be ny olona zay manam-bola any fa noho le sakana be da be apetraky ny mpampindram-bola toy ny banky, toy ny ohatra hoe mila justificatif ana revenu, fiche de paie telo volana, mila contrat CDI, facture ny jirama, nefa dia any ambanivohitra any betsaka olona manam-bola any, dia izay mihitsy izany hoe ahafahan'ny olona misitraka izay eo amin'ny mason'ny banky izy tsy mety tsy hahazo n'inon'inona akory, dia Baobab Plus niezaka nihoatra an'izay hoe ndao hamoraina farak'izay Tsotra ny ny fomba fahazoana fitaovana avo lenta amin'ny fandoavana tsikelikely fa ao anatin'izay dia misy fitaovana ahafahana mi-bloquer raha vao tsy mandoa vola ianao. Izany hoe raha ilainao izany ilay izy ka tsy mandoa vola ianao dia tsy mandeha tsisy n'inon'inona azonao atao amin'ilay telefaonina ohatra amin'ilay finday, tsisy n'inon'inona azonao tsy mandeha ny jiro raha ohatra ka jiro no ampiasain'ilay olona. Fa ilay izy misy karazana fitaovana vidiana kay amin'izy ity fa tsy hoe voatery ny fitaovana rehetra rehetra azo vidiana daholo. Misy karazana fitaovana Inona avy ary ireo fitaovana ireo? Dia izay ilay noteneniko teo hoe maninjara fitaovana mandeha amin'ny herin'ny masoandro toy ny kit solaire, télé, misy canal plus koa fa tsy ho izay no resahantsika androany fa finday manokana moa izany no resahantsika androany fa misy efa système ilay antsoina hoe pay as you go ampiasaina ao anatin'ilay izy dia io bloqué rehefa tsy mandoa vola ianao dia iny no ahafahanay mi-contrôler, manara-maso ny fandoavana. Hatramin'ny hafiriana eo ny fandoavana azy? Telo an ka hatramin'ny 24 volana fa ny finday izay hoentinay androany dia Tecno manokana moa izany dia telo an ka hatramin'ny enim-bolana ny fandoavana tsikelikely ny vokatra Baobab Plus rehetra rehetra. Amin'izao zany ireto no Miala tsiny mandeha fa za promotion. manao korontana ny fitaovako ato. Tsy mandeha. Ireto zany en promotion zao. Arabo mahantra manko Tsy en aho. promotion Sa reo ihany aloha ny ao? fa lancement zany no ataonay androany. Ia, hazavaiko kely an, amin'ity herinandro ity sy amin'ny herinandro ambony an, misy ny lancement an'ity gamme Tecno moa ny ilazantsika azy an, ao amin'ny Baobab Plus. Izany hoe isaky ny point de vente Baobab Plus misy ny bureau régional any amin'ny province tsirairay dia misy ihany koa ny boutique Orange rehetrarehetra eny amin'ny grande ville amin'ny le six, sept, huit izany ho an'ny Orange. Dia misy ihany koa ny boutique Matrice, Matrice Talatamaty, Itaosy, La City Ivandry. Dia Mazava ho azy, any amin'ny Baobab Bank rehetra ihany koa. Mandritra ny ity herinandro ity sy amin'ny herinandro ambony izany no ahitanao an'ilay tolotra promotion amin'ity Tecno Spark huit, Camon 19, Pop six ihany koa izay tsy Tsy ao ananana ilay eto Pop, moa ny tsy ao ilay Pop échantillon. six io. Oui. Izaho aloha efa nampiasa Camon dix a, fa amin'ny ankapobeny afa-po aho 75%. Fa any amin'ny, ity zao no tsy fantatro ity Camon 19 ity ary za tsy nanam-po hoe efa nisy dix, onze, douze, treize, quatorze, quinze, dix neuf le izy. Fa ny ao amin'le menany aza zany zao no tena saturé be ny menany. Ny sary appareil photo io teneniko io a. Ny couleur mena aminazy a, saturé be tena ohatran'ny lasa grenat hafahafa zay le izy. Dia misy couleur miovaova fa amin'ny ankapobeny izy ny vidéo-ny, ny photo-ny tsara. Ny Camon dix zay teneniko zay a, fa ny 19 ity tsy fantatro a. Camon 19 ka anisan'ny nivoaka farany tamin'ity taona ity a. Tena tsara be. Fa nareo ve tsy manao kilalao hoe izay manana techno techno efa tranainy be dia tonga dia izao dia izao dia efa tonga dia atakalo. Ary tena tamin'ny Satria andron'i ny Dadabe marina. ah ny ny Mbola resaka zéro trente techno trois onze zany io. amin'ny maha marika ilay techno an'ilay izy zany dia hoe nalaza teny amin'ny Johnny Elite sy ohatran'izany zany amin'ny resaka hoe techno e. Dia mandeha indray ilay contrat rehefa avy eo amin'ny resaka représentation sy ny sisa. Ny tiany ianao mbola tsy nampiasaina. Dia miha mivoatra miha mivoatra ilay izy an, fa ny aspect commercial an'ilay fifandraisana izany amin'ny fivoarana ara-teknika. Eo indrindra manko no ohatran'ny anay izay tena conservateur be. Dia hoe indraindray ilay tsy mahafoy an'itony dia manana argument raha resena lahatra hoe petrao amin'izay rangahy iny fa midira amin'ny ohatran'ity. Eo ny tena commercial eo an. Satria tsy dia boite ny erany aloha fa ny boite ny fitaovana famarotana ihany an, ohatran'ny vehivavy jerena avy aty ivelany. Fa ny fanahy no maha olona. Fanahy no maha olona. Eh, izay mihitsy ka, satria amin'izao an. Ah, vetivety a, segondra fotsiny ara. Miarahaba re ianao vetivety eto amin'ny micro an'i Francis a. Eto tonga dia miarahaba eto ianao a. Miarahaba antsika rehetra tompoko. Zay, manohy amin'izay nareo. Fa mitady tsy ho hita ny akanjonareo ato anatin'ny fond a. Ie, mangamanga mety aminay tsara mihitsy ilay ato aoriana. Ah, dia toy izany fa zay manatsara foana fa nareo manana ny tokony ho lazaina ihany aloha na izany ary. Ie. Dia to dia tohizako amin'ilay tolotra ilay gamme Tecno amin'izay ary ilay izy e. Nivoaka farany tamin'ity taona 2022 ity dia misy ilay Tecno Pop 6 notenenin'i Aina teo, 3400 isan-kerinandro monja no aloa ao anatin'ny enim-bolana dia lasanao ilay izy, tsy mandoa n'inon'inona intsony ianao. Dia ity. Azo omena ve amin'ireo vidiny omenareo ireo hoe raha ohatra ka vidiana indray mandoa ilay izy na anatin'ny ataontsika hoe indroa mandoa fotsiny ohatra ny anaovako azy fa tsy hiandry an'ilay enim-bolana, azo omena ve ilay vidiny hoe ohatrinona? Misy ie azo aloa indray mandeha mihitsy ilay izy fa ny tsara kokoa manantona any amin'ny toerana ny toerana misy ny Manatona. Baobab Plus, manatona eny amin'ny toerana misy Baobab Satria Plus ilay manantona manko lasa mihantona ery ambony ery ery izy. ambony ery. Dia satria iny ilay araka ny teneniko teo hoe misy ihany izany fanontaniana kelikely maromaro ahafahan'ny ankizinay mpivarotra mahafantatra hoe mahazaka Ohatrinona ilay ilay pop tsikelikely six, mety eh, aminao. pop, pop rock izy izay, pop 3400 isan-kerinandro ihany an. 3400 ariary. Isan-kerinandro no aloa ao anatin'ny enim-bolana dia Isan-kerinandro? Ie. Dia ny Tecno Spark 8C ito lokony orange. Tsy tohizana izay orange izay. Dia Ah, orange mpanohana fandaharana? Eny hoa. Dia 2400 isan-kerinandro. Ito efa miakatra amin'ilay itony izany ilay haut de gamme itony. Ny Spark 8C dia Ohatrinona isan-kerinandro? 2400 isan-kerinandro ao anatin'ny enim-bolana. Dia le Tecno Camon 19 izay nivoaka farany ity izao raha jerentsika, raha hoe jerena kely vetivety ny mombamomba azy dia efa Efa raitra. Efa raitra be, tena efa Efa raitra milay be. be mihitsy. Tena efa. Eh, mandra-piteninao izay zavatra teneninao anie, teneniko daholo ny adjectif Efa rehetra rehetra. 60 méga, 64 mégapixels ny fakan-tsary an. Iny izany Efa hangezana 256, 256 giga ny disque dur, efa tena tsara be. Dia ity Camon 19 ity Ohatrinona io? 1700 isan-kerinandro ao anatin'ny enim-bolana. Fa ilay izy io izany tsy maintsy aloa isan-kerinandro sa atambatra isam-bolana izay zavatra izay? Eo le. Amporisihanay izany ny mpanjifa amin'izao fotoana izao mba hanao an'ilay mandoa tsikelikely ny antony raha mbola anambatambatra an'ilay vidiny, ngezangeza Tsy ihany ao ny vidiny anatin'ny na iray aiza volana na ohatra aiza. no andoa an'ilay izy aka. Ie. Azo Anisan'ny atao. zavatra angatahan'ny olona izany izay efa mila fanazavana be avy aminareo mpivarotra ny teknolojia avo lenta hoe traçable foana ny entana satria maro ny mpanendaka, indraindray koa ny kitapo latsaka, ny mangalatra mihitsy moa mandeha mitady ny zavatra tsara, anisany hoa, nefa tsy tena betsaka ny mi-com amin'izay resaka izay. Io an, raha misy mangalatra dia rehefa tonga fotsiny ilay fotoana tokony handoavanao vola ka tsy nandoa satria tsy fantany hoe aloha tsikelikely io dia tsisy n'inon'inona azony atao, tsy miasa io. Zay zany no maha samy hafa Dia- ity Ho anareo rehetra ilay mpanendaka sy mpisam rehetra rehetra zany e, henoy, menoy rivotra aloha zao vao makamaka zavatr'olona. Ay le bandy any Tamatave le mahay manova code email a, aza mire- aza miheno an'ity fandaharana ity ianao. Ay, misy an'izany. Ny antsika Ohatray koa aloha izy zany vita ny- soamantsara mihitsy. Ny contre koa misy ihany amin'ny lafiny ara-teknika moa zany efa na izany aza ny hafetseny indray tsindrin'ny hafetseny indray angamba aloha dia efa mba misy le fefy. Any. Efa misy système Eh, hafa mihitsy. sady ianao mba mitenena ihany koa satria manjary hoe ataon'i Jean Claude mantsy miteny mihitsy. Mahafinaritra. Jean Claude any Bongolava Ay ve? mandeha Amizao. misy rivotra any Bongolava Jean Claude amizao. ey! Eh, ah, any Olo Maroantsetra ary azafady mihaino hitanareo ve foana ny caméra-ko amin'ity fa tsy ary hitako. Jafar Mohamed ary mihaino foana any Ah, Maroantsetra. tsioka, tsioka. Eh, eh. Isa-maraina, Dia- isa-maraina ary alefany ho an'ny olona ao Maroantsetra ny fandaharana rivotra. Dia ny hamaranako azy an, ny tena tolotra omenay ny daholobe izay tena hoe i-cibler-na ny olona be dia be izany dia manomboka amin'ny 2130 dia efa mahazo ianao telephone azo aloa tsikelikely, 3130 isan-kerinandro. Eo ary hoe asiantsika Io le dokam-barotra kely amin'izay ary. Eny ary. Misafidiana ireo teknolojia farany anao sy ny zanakao amin'izao fidiran'ny mpianatra izao. Fihenam-bidy hatramin'ny 15% be izao no azonao rehefa mividy smartphone na tablette ianao. Ary mbola miampy cadeau internet 200 méga isan-kerinandro mandritry ny telo volana. Tongava haingana any amin'ireo toeram-pivarotana Orange akaiky anao. Mavitribitrika ery hiditra hianatra! Orange. Chérie, n'oublie pas de passer à la boutique Canal Plus pour payer l'abonnement. Cette fois-ci, je vais faire mieux. Je le paye à distance avec Orange Money et j'aurai des cadeaux. Ah bon? Comment ça marche? Gagnez en cadeau 1 gigaoctet d'internet pour votre premier paiement de facture Canal Plus par Orange Money. Appelez le dièse 144 dièse ou rendez-vous sur l'application Orange Money Afrique. Oh là là, trop belle la vie! Promotion spéciale jusqu'au 3 octobre dans tous les magasins Cosmos et sur www.cosmos.mg. Achetez à crédit avec notre offre Mirija zéro dépôt, zéro mensualité, paiement après un mois pour l'achat des ordinateurs, chambre à coucher pour enfants et meubles de bureau. Cosmos, c'est des produits originaux avec garantie, une livraison et une installation gratuite, un service après-vente professionnel et une possibilité de payer à crédit avec l'offre crédit Cosmos Mirage. Cosmos, votre partenaire de confiance. Ty mba nanao soft-to azafady. Merci a. Ay, soft-to, ahoana zany ny fandehan'ito zao? Tony no tena tsara rehefa mivoaka. Mahalefadefaka izy a, nefa matevina. Ay. Marary kibo ianao zany. Aleo rangah mba hindramo kely aloha izany papier toilette soft-to anao zany. Merci rangah. Sao dia mba misy WC azo hindramina kely aloha azafady ô. Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette Soft-Do. Misy ny manitra aloe vera, lavande, vanille. Efa henonareo ve rankizy? Promo be! Ariary 100! Ie! Ariary 100 oa dia efa mahazo goûter matsiro be amin'izao fitomboan'ny taom-pianarana izao. Bolo Kids, les biscuits feno chocolat, 100 ariary monja. Salto 3, ilay biscuit mikarepoka ohatr'izany, 100 ariary koa. Ataovy be dia be ary ny goûter. Dia ny mbola ariary 100 ny Bolo Kids Salto 3 fa sao dia lany a! Fidiran'ny mpianatra mpifaliana miaraka amin'ny Société Générale Madagascar ny 22 aogositra ka hatramin'ny 22 oktobra izao. Araraoty ny tolotra fampindramam-bola soa feno ary mandraisa anjara avy hatrany amin'ireo fisarihana tombola izay mety azahoanao 2 tapitrisa ariary be izao. Ie, 2 tapitrisa ariary. Koa aza miandry ny fidiran'ny mpianatra, manatona ny masoivoho akaiky anao indrindra dieny izao. C'est vous l'avenir. Société Générale Madagascar. Batimax se rapproche encore plus de vous. Bienvenue dans votre nouveau magasin Batimax Tsaralalàna, ex-Safina. Carrelage, luminaire, électricité, sanitaire et des milliers d'autres articles. Batimax, la qualité au meilleur prix. Eo ambany fiahian'ny ministeran'ny fitaterana sy famantarana ny toetrandro, ny GCAM dia manolotra ho anao ny Salon de l'Auto 2022, ny 29 septembre hatramin'ny 2 oktobra zao eny amin'ny CCI Ivato. Ahitanao zava-baovao sy tolotra manokana ary mety hahazoana fiara raha mandefa salon auto sy anarana feno any amin'ny 034 34 00777. Mpanohana ofisialy Telma, mpiara-miasa ofisialy Total Énergie, Sanlam, Société Générale Madagascar, Alliance, Jovena, Les Nouvelles, Salon de l'Auto 2022, We Are Mobility. Tsy misy ny tonga lafatra, saingy izany no mampiavaka antsika. Asehoy ny maha izy antsika miaraka amin'ny collection vaovao novokarin'ny Aigle d'Or sy ilay styliste fanta-daza Tatel Air. Tonga avy eny amin'ny magazay, asehoy ny mampiavaka anao. Sahy mirehareha, misy ho an'ny lahy sy ny vavy, ny lehibe sy ny ankizy. Vokatra natao ho an'ny Malagasy rehetra tsy ankanavaka ary vita avy amin'ny hoditra 100% sy vita malagasy 100% hatrany. Ary tsy tapaka ny page Facebook sy Instagram Aigle d'Or Madagascar mba hahafantaranao ireo vaovao farany. Aigle d'Or, manandratra avo ny antsika. Salut! Mes copains et moi, on a un message très important pour les enfants de plus de 3 ans. Si comme nous, chaque jour, vous devez rester concentré à l'école et garder en même temps de l'énergie tout au long de la journée, alors on a une trop bonne nouvelle. Blédina a conçu le lait Blédi Junior pour nous les enfants de 3 à 7 ans. En plus d'une alimentation saine et équilibrée, le lait Blédi Junior contribue à notre bonne croissance et à notre développement cérébral. Blédi Junior, le lait des enfants presque grands. Fidiran'ny mpianatra e! Mividiana Kamago Plus ahazoana 50 méga sy na SMS a 50 ary 5 minitra iantsoana ireo numéro famille telo manomboka amin'ny 9 ora alina hatramin'ny 6 maraina. Maharitra 24 ora feno ny tolotra amin'ny sarany 200 ariary monja. Sady mbola miampy cadeau e-book sady 10 méga ahafahana mamaky ireo boky tena tianao amin'ny Scribe. Mavitrivitrika ery hiditra hianatra. Orange. Misaotra anao hatrany mamalisa fa tegna tsara. Tagnatin'ny taogno maro tsy namitaka za. N'aiza na aiza na ho alehanao misakafo. Maneran'i Madagasikara matoky azy. Tamin'ny mbola zaza nanao lasopy. Na samy tanora mbola mankafy. Tiako, tianao ho antsika. Vato malaza tegna tsara tsy alako. Vita malagasy. Resto. L'orage, le soleil, la nature, les fleurs. Chaque jour, la couleur de ce qui nous entoure embellit notre journée. Pour rendre la vôtre encore plus spéciale, choisissez Iris Peinture d'exception. Particulier ou professionnel, faites confiance à Iris pour tous travaux d'intérieur et d'extérieur. Disponible chez tous les revendeurs agréés, visible sur la page Facebook Iris Peinture d'exception. Optez pour une gamme de produits de qualité. Iris Peinture d'exception. Vous souhaitez continuer vos études, concrétiser vos rêves, osez l'excellence en poursuivant votre cursus à l'ISCAM avec sa formation initiale au master. L'ISCAM est le tremplin vers vos plus grandes ambitions. Un bel avenir vous attend et il se construit maintenant. Inscrivez-vous au 032 11 256 32 au 020 22 256 27 ou sur iscam.mg. ISCAM, be the change. Crème marihitra tsara, tsirom-boankazo hafakely, ronono velona avy ao Antsirabe, fahaiza-manao sokolay. Izany rehetra izany no nahazoana ny yaourt double crème. Marihitra avo eny amin'ny yaourt rehetra no sady manana tsiro tena miavaka. Andramo anie e! Izany ka yaourt be crème, yaourt double crème ny sokolay ho an'ireo tena mpankafy yaourt, vanille, fraise banane, citron meringué, pomme cerise. Tsotra ery ny mampifaly na dia ireo sarotiny indrindra aza ankafizo ary. Do you want to be good at the English language and become a translator or English teacher? Te hahay tsara ny teny anglisy ve ianao ka ho lasa mpandika teny na mpampianatra teny anglisy? The Alpha School has a special program related to that purpose. Ny Alpha School dia manana programa manokana mifandray amin'izany tanjona izany. Izany dia ahazoanao diplaoma ara-panjakana manana équivalence avy amin'ny FOP. Adiresy, Alpha School 67 hectares Atsimo, akaikin'ny BNI Cenam, 033 14 617 91. Omenay ka raiso ny fiovana Baobab Plus no hanome anao izany Baobab Plus no hanome anao finday amin'le marika tsy nety voavidinao hatrizay Smartphone atolotray mety aminao satria ianao tia fahalalana mifandray sy milalao Tsy olana raha tsy voalohanao zao dia zao fa aloavy tsikelikely e raha zay ianao zay atao Ny smartphone dia azonao aloa tsikelikely manomboka amin'ny 20 200 ariary isan-kerinandro Antsoy laharana. 034 11 373 39. Baobab Plus, angovo azo avy amin'ny masoandro ho an'ny rehetra. Vaovao be! Efa tonga izao ny Farilac Mon Premier Biscuit. Ie! Biscuit vita malagasy natokana ho an'ny zaza no atolotr'i Farilac, ilay namana akaikin'i Neny. Manampy azy amin'ny fivelarany ara-batana sy ara-tsaina. Biscuit be ronono, manana tahana siramamy mifanaraka amin'ny filan'ny zaza ary indrindra tsy misy tsiny artifisialy. Malefaka ery no sady mifanentana amin'ny haben'ny tanana. Andramo anie e! Ho an'ny zaza 12 volana na mihoatra, Farilac, mampitombo ny zaza malagasy am-pifaliana. Êtes-vous le jour ou la nuit? Êtes-vous la couleur ou la lumière? Dans tous les cas, c'est pour vous. Look Race et Mazzaval Run. Des jeux de couleurs vers les jeux de lumière. Ce samedi 8 octobre à partir de 13h au stade annexe Barea Mahamasina. Sponsor STPC Peinture, Salto, Caprice, Cool Concept. Partenaire Mangafé Production, J Audio, Ivanco, Triumph, Compassion Madagascar. Radio officielle RDJ. Ny any amin'ny vady amin'izao manao trano izao, i ramose manangana, izao mampihaingo. Tsy nandeha lavitra aho fa ao amin'ny Kanji Design. Kanji Design. Kanji Design dia mivarotra en détail sy en gros, vanaka vita avy any Brezila. Tsara tarehy kely ery ny efitranonay e! Tao amin'ny Kanji Design io chambre à coucher io. Jereo anie, miaina be ny akanjoko miaraka ny dressing be ity. Karazana refy arakaraky ny trano. Karazana loko maro azo isafidianana. Kendry Design, box 1, Galerie Commerciale Plaza, à côté de Leader Price Ambatobe. Contact 034 32 090 19, Kendry Design. SR Event et Music Sound Gas vous présentent Rimka et Laïd en showcase le 30 septembre à 21h à l'Ibiza Club Antaninarenina. Show unique. Paf 10 000 ariary. Réservation 25 000 ariary. Infoline 032 02 171 56 034 53 940 77. Média officiel RDJ. Oh io, te hanak'y izahay. Oh io, natsoko dia dia milay. Ireto ve no tovonantsoa? Ah, tsy tovonantsoa ireo fa tsy ampy vitamine sy sira mineraly ary calcium. Ny koba aina ve no tovonantsoa? Ary ny koba ry aina? Ny nosy ry aina koa ve? Fantaro ireo vokatra notovonantsoa. Ny vokatra Nutri Zaza rehetra dia notovonantsoa avokoa. Koba aina, koba ry aina, mousse ry aina, misy vitamine 25 be izao sy sira mineraly, calcium ary fer. Sakafo feno, misy ireo otrikaina ilain'ny zaza amin'ny fampitomboana ny vatana sy ny saina ary mampiakatra ny hery fiarovana voamarina ara-pahasalamana. Nutri Zaza, miasa ho an'ny zaza sy ny vahoaka malagasy. Promotion spéciale jusqu'au 3 octobre dans tous les magasins Cosmos et sur www.cosmos.mg. Achetez à crédit avec notre offre Mirindra zéro dépôt, zéro mensualité, paiement après un mois pour l'achat des ordinateurs, chambre à coucher pour enfants et meubles de bureau. Cosmos, c'est des produits originaux avec garantie, une livraison et une installation gratuite, un service après-vente professionnel et une possibilité de payer à crédit avec l'offre crédit Cosmos Mirindra. Cosmos, votre partenaire de confiance. Canal Plus, n'aiza n'aiza eto Madagasikara. Amin'ny valora eto Madagasikara, tonga soamantsara indray ato amin'ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao tsika. Andeha ary tsika hanaraka izany hatramin'ny farany. Ny pejin'ny raharaham-pirenena no anombohantsika ny fampahalalam-baovao amin'ity maraina ity. Omaly dia nanatanteraka an'ilay atao hoe fivoriambe ry zareo teo anivon'ny Synad. Nahitsy ny fitenin'ny filohan'ny Synad tamin'ity resaka tsy fametrahana amin'ny toerany ny mpiasam-panjakana ambony ity. Ny antsipiriany izay iarahana amin'i Larissa Ranaivoson. Tsy eken'ny Synad ny fakana hevitra mialoha ny hanendrena olona. Tsy maintsy miteny izahay raha mbola tsy mahazo ny toerana sahaza azy ny administratera sivily. Mila administratera mendrika. Tetsy ankilany dia nahitsy koa ny filohan'ny Synad nilaza fa tsy mila olona tsy mianatra ny fitantanan-draharaham-panjakana. Betsaka ny olona nivoaka tamin'ny fampianarana mpiasam-panjakana tsy manana toerana fa ireo tsy nianatra indray no mahazo toerana. Eo amin'ny resaka politika, afaka roa andro izany dia ho raikitra ilay fanisam-bahoaka faobe hosoloina amin'ny endriny vaovao tanteraka ilay lisi-pifidianana. Misy ny fanentanana izay ataon'ny Ceni mahakasika izany. Araka izany dia manentana ny rehetra ny Ceni mba hifanome tanana amin'ny fanatontosana ny fanisana tanteraka indray ny mpifidy manomboka amin'ny volana oktobra ity. Maro ny fepetra holalovana amin'izany fanisam-bahoaka izany fa ny antsoin'ny Ceni ny vahoaka dia ny hanarahana tsara izany fanisana izany ary azo atao tsara ny maka ny taratasy fanamarihana fa voaisa ianao ao aorian'ny fandalovan'ireo mpanisa isa tokantrano. Tontolon'ny fiompiana omaly no nankalazaina ny andro maneran-tany ho an'ny atao hoe haromotana. Misy ny tanjona eto Madagasikara ho amin'ny fanafoanana tanteraka izany haromotana izany. Hisy hetsika lehibe entina sy kasaina hamongorana tanteraka ity aretina iray mahazo ny saka sy ny alika ity dia ny fanaovana vaksiny faobe ireo biby ireo izay haharitra iray volana izany ka manerana ny fokontany miisa 192 eto Antananarivo Renivohitra ary kasaina ho 1051 no vita vaksiny amin'izany. Eo amin'ny pejin'ny diplomasia, tonga nanatitra ny taratasy manendry azy ho masoivohon'ny Frantsa vaovao eto Madagasikara i Andriamatoa Arnaud Guillois omaly teny amin'ny lapam-panjakana teny Iavoloha teny. Nisy ny dinika nifanaovany tamin'ny filohan'ny Repoblika naharitra ora iray taorian'izany fanolorana ny taratasy izany. Nandritra ny fanolorana ny taratasy manendry an'i Arnaud Gillois ho masoivoho vaovaon'ny Frantsay tamin'ny filoham-pirenena no nisian'ny tafa teo amin'ny roa tonta isan'ny nivoatra tamin'izany ny mbola fahavononana noho ny asa fampandrosoana misy eo amin'ny firenena roa tonta sy ny fanitsarana bebe kokoa ny fiaraha-miasa eo amin'ny firenena frantsay sy malagasy fa tetsy ankilany dia tsy dia tsy dia nitondra fanazavana loatra mahakasika ny famerenana ny nosy malagasy ity masoivoho vaovao ity naharitra ora iray ny fifampiresahana. Mahakasika ny resaka eny amin'ny nivon'ny tontolo eny no hanohizantsika ny fampahalalam-baovao amin'ity maraina ity. Tsy mitsahatra ny manamboatra sy ny mitady hevitra hanatsarana ny tanànan'Antananarivo ry zareo eo anivon'izany tanàna izany ka misy ilay atao hoe tetikasa PBA io hanatsarana an'ity tanànan'Antananarivo ity. Ny omaly no nanolorana izany tetikasa izany teo anivon'ny filankevitry ny tanàna mba hahafahan'izy ireo mahafantatra ny lalan-kizorana amin'ity fanatsarana ny tanànan'Antananarivo ity. Fa eo amin'ny tontolon'ny fanatanjahantena, nitondra ny valin-katsembohany ho an'ny Barea Fanantenana ny fiadidiana ny Repoblika omaly. Omaly ihany tokoa no nanolotra an'ilay atao hoe valin-katsembohana na atao hoe prime ho an'ny Barean'i Madagasikara ny teo anivon'ny fiadidiana ny Repoblika taorianan'ilay fandresena izay miezinezina azon'ireto ekipam-pirenena malagasy ireto nanoloana ny lalao dingana voalohany ho an'ny fifanintsanana ho any amin'ny Can 2023 izay andraisan'ny ekipam-pirenena malagasy Fanantenana anjara. Tsiahivina tokoa moa fa nandresy tamin'ny isa 12-1 raha atambatra ny Barea ny Madagasikara latsaky ny 23 taona. Andrasana araka izany ny fihaonana manaraka izay hihaonana amin'ny Panthère ny Gabon amin'ny fahatelo amby 20 ny volana oktobra izao no hanatontosana ny lalao mandroso etsy amin'ny kianjaben'i Mahamasina etsy. Ankasitrahako anao tompoko lahy sy tompoko vavy nanaraka hatramin'ny farany ny fampahalalam-baovao indray teto amin'ny RDJ tamin'ity maraina ity. Mamely fotoana anareo afaka ora vitsivitsy indray ho amin'ny fampahalalam-baovao manaraka fa manasa antsika rehetra hatrany aloha handroa tsy tapaka ny fandaharana rivotra. Mirary tontolo andro mahafinaritra mandra-piresaka tompoko lahy sy tompoko vavy. Seria hum leo be. Rivo a! Rivo a! Rivo! Rivo! Rivo-baovao! Tsy rivotra fotsiny ve zany? Rivo-baovao! Ay, eny, izany hoe aloha ny ny akanjo anaovako aloha izany an, ohatran'ny hoe nanao feel good i Al Mokhtar Ben Salam teo. Fa ilay izy ry havana ny antony hoe aleo izy itony anaovana dia ho hita eo ihany eny ambony sehatra. Lafo be izy itony. Dia novidian'ilay olona nandray anay tany Dubaï izy itony. Lafo ho an'izay mahafantatra ny vidin'itony. Ity fotsifotsy ity indrindra indrindra. Dia lasa, izao ary izy lasa, lasa misy fofona arabo bobongolo izany. Dia tsy maintsy mba hanaovana ihany an. Misy iray asehoko ihany ry anankiray ry an. Tamin'izany vahiny tany Dakar dia nividianan'ny ambassador, eny eh, nividianan'ilay olona tany an'io Dia jereko nanontaniako ilay vidiny, lafo be koa. Fa rehefa tonga aty an-tanàna, tsy hita hoe hanaovana rahoviana ary ilay izy, efa nentiko nanao cabaret indray mandeha ihany ry Bobo ry fa aseho ihany rehefa avy eo. Dia hanaovana ity an, aseho kely aloha izany ilay, ilay ity ilay satroka ity moa izany Yasser Arafat no tena fantatsika tamin'ilay izy. Eto ambony misy an'ity tady ity, mba fampisehoana kolontsaina hafa moa ny ahy izany e. Dia ity tady eto ambony ity an, mitohy izy ohatr'izao. Mitohy ohatr'izao izy raha ohatra ka vahana. Raha sendra be beloha zany dia tsy Ohatr'izao zany. mivalona indroa ilay Anga izy. resaka beloha mihitsy ilay izy. Dia ny fomba fametrahana an'ity eto an, ity ilay lamba ity an, mivelatra manao an'izao izy fa lamba carré be izy ity. Dia apetraka eto ambony loha. Dia rehefa avy eo an, apetraka ilay ohatran'ny tady, dia ny anankiray voalohany atao amin'ilay toron-dohanao mihitsy izany an, hanery an'ity eto ohatr'izao hoe tafidina tsara, dia ilay iray mitohy aminy an, manery eo ambony rehefa avy eo. Misy traikefa be ilay izy fa tsy moramora. Dia rehefa avy eo an, ity an, ity man, any aoriana ahafahana manao an'iny ilay kilavalava iny. Dia alaina ity ilay lamba ity rehefa avy eo. Hitanao aiza ny rambony ao e? Raha Tsy rambony hitasita lasa any be iny aloha. ihany. Izao, dia alaina ity anankiray ity an, amin'izay style ilay anaovako azy izao an. Alefa mankato an, dia alaina ity ilany ity an, alefa mankato an. Ohatrohatr'izao ny andavanandro. Fa ry zareo indray kosa amin'ilay resaka akanjo ohatr'izao, misy kilasin'olona izany na classe sociale, dia misy akanjo tsy fanaovan'ny olona andavanandro tsotra, fa misy akanjo koa fanaovan'ny fianakavian'ny Emir, dia misy akanjo hanaovan'ny manankarena, ny olona eo eo ihany sy ny mandeha eny an-tsena. Ny loko samihafa fa ny loko tena classe ny an-dry zareo izany, fotsy ambony fotsy ambany ny anarany ity mbola tsy Goty a tadidiko goty a izy teo. goty a goty hoe mba ampitsahivy kely rehefa avy eo rehefa le anona. Ay, ay, izay izay ny amin'iny tompoko fa rehefa avy eo asehoko an'ilay bobo avy any Sénégal. Dia ny akanjo ambany indray ity, ity ilay marque ilay ohatran'ny somary voninahitra kely ity, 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 ity eto ity, fanazavan-dry zareo tany izany an. Dia misy izany hoe olona tsy afaka misavika mihitsy amin'itony hoe hanao zavatra hoe misy an'ity sy ity sy ity fa tsy azo atao ilay izy. Antso, misy fifaninanana moa izany hitanareo ilay any amin'ny TV plus iny an, copie coller, découverte sy ny sisa. Dia tao anatin'ilay casting nisy bandy nanao ohatran'i Charlot izay fa izy tsy tafakatra izy an. Tamin'ilay seho nataon-dry zareo izany efatra mianadahy izy nanao ohatran'ny mime nanao ohatran'ny Charlot. Ka ho anareo izay mahafantatra an'ilay bandy iny na mihaino rivotra izy amin'izao na misy fianakaviany mihaino rivotra dia azony atao ny miditra en contact amiko izany, izany hoe miditra ao anatin'ny compte-ko izy dia miteny hoe za tompoko ilay izy. Fa ny mahafinaritra amina fifanintsanana tahaka an'ireny manko, ankoatra ny hoe maillot an'ny Olympique de Marseille, dia ny dia ny casse-maillot moa re izany, dia ny fahitan'ny olona mpanao mamokatra fampisehoana sy ny mamokatra famoronana dia na pub sy ny sisa e. Dia ilay bandy io izany mba afaka miditra en contact amiko ve izy an? Izay. Ny ankoatr'izay moa izany dia hanomboka androany ny fitsarana an'io fifaninanana ao amin'ny TV Plus momba ny Copie-coller io an, dia izaho moa izany mitsara ao anatiny dia manomboka androany io no manomboka mandra-pahatonga ny faran'ny volana oktobra misy ny famaranana mbola mitantaraina eto ihany fa ny jeu na fifaninanana amin'ny télé izay lasa seho lehibe dia ilaina ihany. Ny ankoatr'izay dia resaka baolina kitra toy an'ny vaovao nomenareo teo a! Izay mba manao antso sy fanazavana e! Sarotra be le resaka hoe tavoahangina eau vive esorina ny sarony rehefa miditra ao Mahamasina. Ndao fotsiny tsika hifampitaiza. Andao tsika hifampitaiza, ray izay. Faharoa, efa mampiasa credible ihany ianareo. Dia fenoy credible ny lavarangan'ny gradin dia aleo le fianakaviana kely mitondra ankizy enina miaraka amin'i dada sy neny, 12 izy miaraka, mitondra pakana eau vive izy, asorina eo am-baravarana ilay saron'ilay eau vive 12. Dia rehefa anontaniana dia hoe satria hono ireny hono izany indraindray asian'ny olona maloto dia atsipiny rehefa tsy miady ny baolina sy ny sisa. Dia teneninay hoe fa ahoana fa nareo kosa ve dia tsy afaka mba mahita hoe reto ankizy mba mila misotro rano sy ny sisa. Dia ka izay ny baiko azonay. Ianareo sécurité sy ny mpampiditra sy ny sisa Na aiza na aiza io na aiza toerana anaovana fampisehoana, aoka tsy hisy hamaly intsony hoe zay no baiko azonay. Antsoy ny lehibenareo dia eo mba samy miresaka raha ohatra ka manahirana le miteny hoe zay no baiko azonay, ny dikan'izay tsy tena miombon-kevitra amin'izany ange zay ry zoky fa le chefonay no miteny an'izay. Hevitra ny ahy no omeko satria nahoana? Rehefa tafiditra tao anaty Mahamasina dia misy mivarotra eau vive misy sarony ao anatiny. Tsy commercial anefa zany ilay any ivelany fa sécurité. Ka dia atsipy izay resaka izay ry havana fa dia averina ataon-dry Baobab ny resakinareo. Ah. Miverina ataon'ny Baobab tsika Baobab plus. Plus. Ya, averiko kely fotsiny an, ny ho averimberiko matetika eto moa izany ny contact azahoana anay an, dia ny 34 11 373 39. Io izany ny azahoanareo mahazo ny fanazavana misimisy kokoa mahakasika ny tolotra izay nentina teto Zany ilaozan'ny sy ny ankizy. produit Baobab Zao za Rambo. Plus. Dia Rambo nefa tsy manao asa ohatry ny anah zao mihitsy izy, izy olona manankarena be amin'ny pétrole sy ny sisa. Ah dia tohizo ihany ka, tohizo amin'ilay Ia. ilay rayonnement ilay resahantsika Eny izany. tompoko dia ho apoitra kely eto amin'ny caméra eto angambany hoe ohatrohatr'izao ilay Camon 19 a. Efa voalaza teo ihany. Tsara. Tsara tarehy kely ilay Efa lazainareo moa ilay vidiny Tsara fa tarehy azon'ny olona atao be. ny manao kajy ny resaka ilay noteneninareo teo e. Ilay fonctionnalité ana téléphone tsinona ankoatran'ilay ergonomie amin'ny resaka tanana izany an. Ao anatin'ny io ilay rectangle ilay izao io ve izany izao no style ergonomique tsara indrindra satria efa ela tsy niala teo mihitsy izy izany nandritra ny efa taona maro a. Satria nandalo teo daholo ny endrika telephone rehetra fa eo zany zao no tavela ny mety indrindra. Dia any amin'ny extra plat sy ny azo aforitra izy no no miezaka indraindray fa fa ny pratique dia ohatran'io. Ohatr'izao daholo. Amin'ny satria nareo mahafantatra ny any ambadika ihany amin'ny resaka hoe ny ty no mandeha indrindra ty no any. Ny ahy fanamarihana foana no omeko zany satria za aloha zany tsy manana e. Fa ny ampisehoako an'ity dia techno ty. Zay ny ampisehoako an'ity, ny fierté-ko miaraka aminareo eo satria ny atokisana ny techno zany dia izao, efa latsaka tanaty zinc ity a, efa voahitsaky ny laborety misy ciment a, dia efa fa tratry ny orana teny an-tokotany a, dia efa nianjera dia nizara fito. Fa mbola Io izy. Ie. Dia satria rehefa niteny ihany i Goto hoe hoe mafy be ilay techno a, dia ankoatr'izay an, ny fitaovana Baobab Plus dia ao anatin'izay ny telefaonina dia misy garantie daholo daholo. Izany hoe raha simba izany ilay izy dia afaka hoentina jerena hoe dia raha ohatra ka. Misy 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 karazana telefaonina ve hoe ireto ihany no tafiditra ato anatin'ity ilay fandoavana tsikelikely ity sa izay safidin'ny olona rehetra dia hoe afaka ity ve no aloako tsikelikely eto aminareo? Sa nareo no mametraka hoe ireto ihany no tafiditra ao anatiny? Misy telefaonina tsy aloha tsikelikely ao fa tsy tsy noentinay eto fa ny techno rehetra techno rehetra azo aloha tsikelikely daholo. Na misy hoe tsy azo aloha tsikelikely aza ny fitaovana Baobab Plus vitsy dia vitsy fa azo aloha tsikelikely. Zay mihitsy izany le le spécialisation no raisina hoe azo aloha tsikelikely. Raha ohatra hanome za ohatra hoe antony anankidimy an. Andrisihana ny olona, hanentanana ny olona hoe mandoa tsikelikely dia ny voalohany satria tsy mila miandry an'ilay totalité an'ilay vola ianao fa tonga dia azonao ampiasaina eo no eo ilay fitaovana rehefa tonga eo fotsiny ianao miaraka amin'ilay petrabola voalohany izay kely an, par raha ampitahaina izany amin'ny vidiny vidiana indray mandeha dia azonao ampiasaina ilay izy. Eny Izany hoe metimety amin'ny poketran'ny mpanakanto foana koa raha ohatra ka mba te mba hividy izy ohatra na Izany ohatra hoe fa ianao saingy izany le tsy volana eo amin'ny damako tsy mivoaka iny ny eritreretiko hividianana téléphone avo lenta aloha fa raha ohatra ka mampiseho anareo nge aho zany dia ity le marika le le namantsika ihany izy itony e fa saingy zahako arak'le izy za aloha tsorina Je suis pas un bon client de téléphone. Ny antony, za conservateur be dia ny bebe anay no nandovako an'izay. Misy 9 MT ao anaty tiroir-n'i leroa. Mandeha daholo. Fa izy amin'izao, reny ny azy. Dia hoy za hoe, aleo dada leto za no misitositona an'itony mampiasa izany fa tena raha ohatra ka eo anareo le mihaino le miteny téléphone amiko a, mbola omeko e, Satria omeko anie a. zao efa andron'ny sary a, efa andron'ny 4G a, efa andron'ny serasera, dia misy téléphone mifanaraka mba afahanao mi se connecter zany haingakaingana kokoa, dia zay no antony, dia ny fitaovana techno retraretra dia mamaly an'izany Eo amin'ilay hetahetantsika resaka izany. ana teo tsy ohatry ny nisy ohatry ny nihodinkodina kely tany ambadika tany aho, resaka hoe fahaverezana teo. Avy ianao mihodina rehefa mankany? Ie, satria misy an'ilay système ilay izy an, izay mi-bloquer rehefa tsy voaloa ilay vola, dia amin'izay fotoana izay raha ohatra ka very ilay izy dia tsisy ninininona azy ilay olona tao, moa ankehitriny koa efa azo tracer-na amin'ny alalan'ny IMEI izany ny téléphone, donc. Ilay traçable izay hazavaina amin'ny olona hoe hita ara-jeografia hoe aiza no misy an'ilay téléphone amin'ny fotoana izay ilana azy an, Anisan'ny fepetra zay na hoe garantie ihany koa. Fa le mandoa manko zany tsy ohatran'ireny le hoe nisy fotoana hoe course sy ohatran'izany ireny hitanareo hoe nanao meuble de à crédit le izy fa tsy dette tompoko. Samy hafa ny trosa sy ny mandoa tsikelikely. De le olona no ilaina dossier. Fa amin'ity ve zany tafapetraka ho garantie an'ilay fifanarahana ny hoe traçable izy voalohany, bloquable izy faharoa. Ie, zay indrindra. Zay ny resahana an'izay ilay olona. Dia mandeha ny revy, dia mandeha ny fandoavana vola. Ny fiarakodia manko amin'izao no anisany efa manao an'izay ny eto. Izany hoe mandeha ny fiara dia aloha tsikelikely an, fa tsisy hoe tsisy hoe alaina fiche de paie na hoe retrait à la source sy ny sisa satria iny manahirana, iny anie nahafahity an'ilay société lehibe anankiray amina meubles électroménager satria tsy zatra an'izay ilay gasy e. Dia mi-camoufle koa izy rehefa avy eo rehefa tsisy vola eo aloha e. Dia misy midoboka teny an-tanimora ny sasany. Fa ity izany ilay traçabilité io sy ny bloquabilité io izany no fifanarahana. Mila fantatrareo izany ny asan'ny olona anankiray hoe inona dia izay vao afaka mahazo an'ity téléphone rehetra be ity. Ka izay indrindra ilay Tsy resahako io. voatery. Izay ilay resahako io. Mm. Mahatsara ny olona any amin'ny moral-ny, sady mihaino an'ilay izy fa za koa te hiresaka be. Mahatsara ny any amin'ny moral-n'ny olona ilay tsy tsongolohana amin'izay. Ia. Efa efa marketing eh, marketing. Tsy voatery ka, tsy voatery fa na izany na izany rehefa ao an. Fantatrareo fa ny satry ny olona tsy nahazo telephone tsaraitra sy ny ohatran'izany mety hoe ny olona sasany no no manana fahendrena hoe ah ity mety tsy voalohako sy ny sisa fa ny tanjona anie mba tsy hisian'ny olana hoe ah tsy voalohan'ny raha ihany ilay telephone sy ny sisa dia ahoana indray ny fomba ahoana ny système anareo amin'izay e? Ie, dia satria izay mihitsy ilay izy ka. Anisan'ny anankiray koa izany mampiavaka be an'i Baobab Plus dia satria ilay izy an, le le mpanjifa no eo ampovoany, izany hoe centre izany. Dia izahay no nisafidy hoe fitaovana azo aloa tsikelikely araka ny fahefanao. Izany hoe rehefa tsy vi- tsy manana fahefana intsony izany ianao dia tsy mandeha ilay izy an, rehefa tena tsy vitanao ilay izy an, tsy mbola misy hoe nitoriana na hoe nisy arakara, alainay fotsiny ny fitaovana. Za koa moa zany tsinona mampirisika mampirisika ny olona ho marina ihany na honnête amin'itony fifandraisana ara-barotra itony e, satria misy zavatra service mahafinaritra somary miforiporitra aty ny anahy fa ny tokoa misy service omena avy any, misy fahasoavana omena avy any ary tafiditra, ah sady manazava amin'i Zandry Larissa, tafiditra ao anatin'ny atao hoe compte d'exploitation na ny fanisam-bolan-dry zareo ao anatin'ny varotra ny taux de perte amin'ny adalan'izay adala. Tafiditra, tafiditra ihany iny, hoe ohatra hoe 5%, tsy mampaninona an-dry zareo izany izay, fa hazavaina kely fotsiny hoe, hoe, hoe ny olona izany miara-miroboka e, fa tsy maintsy misy ny adala. Tsy maintsy misy zay ka Tsy ilaozana izay Ny- Misy ny misy ny daty ifa- ifanomezana ny fandoavana. Dia aloha tsikelikely amin'io ny resaka aloha hatreto an. Misy ny daty tsikelikely amin'ny mipetraka amina mpividy aho manko izany izao eto. Eh, Dia raha dila ve io daty anankiray io ohatra ataontsika hoe faha 19 ny volana septambra ohatra. Raha dila io io daty anankiray io. dia misy ve ohatra hoe mandoa an'ity nareo satria. Tena tsy misy. Tsy misy satria Zay- tapaka fotsiny Oui, le yeah. téléphone aloha. Izany hoe tsy mandeha ilay izy, tsisy afaka ataonao. Dia mety hoe ho relancer-nay fotsiny ianao hoe adinonao ny nandoa an'ilay izy sa misy olana kely ianao mandritra ny fotoana vitsy moa izany. Vao tonga mihitsy izany ianao dia tapaka ilay téléphone aloha vao tonga ilay fotoana nifanomezana. Oui. Izy io izany azontsika raisina toy ny hoe mampiditra fahana amin'ny téléphone ihany. Ohatra hoe une semaine izao ilay niresahantsika teo an, ohatra hoe ity commande 19 ity izao 71 000 ariary par semaine. Dia rehefa tapitra ny tokony efa handoa ianao izany dia mividy ohatran'ny hoe mividy une semaine izany ve no mahalaza azy moramora kokoa. Mandoa an'ilay 71 000 ariary izany ianao an, dia mitohy une semaine ny fampiasana. Ie, dia ny hanohizako kely an'izay an, Misy tsy famindram-po kely. Misy famindram-po be a. Be mihitsy. Raha ohatra ianao izao an, satria raha tonga ny ataontsika androany tapitra ilay izy, tsy voalohanao ilay izy an, dia nikisaka ohatra hoe afaka 3 andro, tsy maninona afaka 3 andro dia averina mandeha ilay telefaonina, tsisy n'inon'inona alohanao intsony, lasanao ilay izy. Fa amin'izay fotoana izay ny antony an, ampirisihana ny mpanjifa mba hoe handoa anazy ara-potoana dia satria misy an'ilay tolotra fidélisation ho an'izay client, ho an'izay bon payeur izany omenay. Dia raha ohatra Ary tsy ary Manaraka ary ny dokam-barotra kely dia fidélisation miverina mbola isika tsy avy eo. roboka koa izany mba tsy maintsy ataontsika ihany. Fidirana mpianatra e! Mividiana Kamago Plus ahazoana 50 méga sy na SMS a 50 ary dimy minitra iantsoana ireo numéro famille telo manomboka amin'ny 9 ora alina hatramin'ny 6 maraina. Maharitra 24 ora feno ny tolotra amin'ny sarany 200 ariary monja. Sady mbola miampy cadeau e-books a 10 méga ahafahanao mamaky ireo boky tena tianao amin'ny YouScribe. Mavitrivitrika ery hiditra hianatra. Orange. Promotion spéciale jusqu'au 3 octobre dans tous les magasins Cosmos et sur www.cosmos.mg. Achetez à crédit avec notre offre Mirija zéro dépôt, zéro mensualité, paiement après un mois pour l'achat des ordinateurs, chambre à coucher pour enfants et meubles de bureau. Cosmos, c'est des produits originaux avec garantie, une livraison et une installation gratuite, un service après-vente professionnel et une possibilité de payer à crédit avec l'offre crédit Cosmos Mirage. Cosmos, votre partenaire de confiance. Malala, aza adino mandalo any amin'ny Canal Plus mandoa facture. Amin'ity indray mitoraka ity a, aloako amin'ny Orange Money dia mahazo cadeau be tsika. Izany ve? Dia ahoana ny atao? Mahazoa 1 gigaoctet maimaim-poana raha samy mahavoandoa facture Canal Plus amin'ny Orange Money. Antsoy ny dièse 144 dièse na midira ao amin'ny application Orange Money Afrique. Hay kosa a, tsara kely izany fiainana izany a. Shell no azo antoka noho ireto antony ireto. Voalohany, fitaovana voamarina, tsy azo angalarana no ampiasainay hamarana solika. Faharoa, avo lenta ary voakojakoja ara-dalàna sy ara-potoana ireo fitaovana ireo. Fahatelo, voaofana manokana ny mpiasan'ny Shell hitandro an-tsakany sy an-davany ireo tondrozotra rehetra hanomezana anao ny fatrana solika tena izy. Ary farany, mifanaraka indrindra amin'izay novidianao mihitsy ny fatran'ny solika arotsakay. Ireo no antoka ahafahanao matoky tanteraka ny Shell. Ampilamina ny sainao, any amin'ny Shell ihany manjifa solika. Ty mba anaovy soft-dito azafady. Merci a. Hay soft-dito, de ahoana zany ny fandehan'ny tony zao? Tony no tena tsara rehefa mivoaka. Mahalefadefaka izy a, nefa matevina. Hay. Marary kibo ianao zany. Aleo rangah mba indramiko kely aloha izany papier toilette soft-dito anao zany. Merci rangah. Sao de mba misy WC azo indramina kely aloha azafady ô. Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette Soft-Doux. Misy ny manitra aloe vera, lavande, vanille. Efa henonareo ve rankizy? Promo be! Ariary 100! Ie! Ariary 100 tonga dia efa mahazo goûter matsiro be amin'izao fitomboan'ny taom-pianarana izao. Bolo Kids, le biscuit feno chocolat, 100 ariary monja. Salto 3, ilay biscuit mikarepoka ohatr'izany, 100 ariary koa. Ataovy be dia be ary ny goûter dia mbola ariary 100 ny Bolo Kids Salto 3 fa sao dia lany an! Mousli. Makinga ery! Amin'ny vidiny 600 ariary monja. Tolotra aina, vokarin'ny Nutrizaza sy ny Chocolaterie Robert. Tsy misy ny tonga lafatra, saingy izany no mampiavaka antsika. Asehoy ny maha izy antsika miaraka amin'ny collection vaovao novokarin'ny Aigle d'Or sy ilay styliste fanta-daza Tantely R. Tongava eny amin'ny magazay, asehoy ny mampiavaka anao. Sahia mirehareha, misy ho an'ny lahy sy ny vavy, ny lehibe sy ny ankizy. Vokatra natao ho an'ny Malagasy rehetra tsy ankanavaka ary vita avy amin'ny hoditra 100% sy vita malagasy 100% hatrany. Araho tsy tapaka ny pejy Facebook sy Instagram Aigle d'Or Madagascar mba hahafantaranao ireo vaovao farany. Aigle d'or, manandratra avo ny antsika. Misafidiana ireo teknolojia farany ho anao sy ny zanakao amin'izao fidiran'ny mpianatra izao. Fihenam-bidy hatramin'ny 15% be izao no azonao rehefa mividy smartphone na tablette ianao. Ary mbola miampy cadeau internet 200 méga isan-kerinandro mandritry ny telo volana. Tongava haingana any amin'ireo toeram-pivarotana Orange akaiky anao. Mavitribitrika ery hiditra hianatra! Orange. Vous avez le bac en poche? Allez au bout de vos ambitions. Osez l'excellence en intégrant l'ISCAM. Avec sa formation initiale en licence, l'ISCAM est le tremplin vers vos plus grandes ambitions. Un bel avenir vous attend et il se construit maintenant. Inscrivez-vous au 032 11 256 32 au 020 22 256 27 ou sur iscam.mg. ISCAM, be the change. Imaginez des ingrédients pleins de saveurs, une crème onctueuse et du bon lait frais d'Antsirabe. Le tout sublimé par nos chefs avec la recette unique d'un yaourt doublement crémeux au parfum pâtissier. Maintenant, plongez votre cuillère dans ce crémeux inégalable et dégustez. Mmh. Ce sont les yaourts double crème de Socolait, les yaourts des vrais gourmets avec les parfums vanille, fraise banane, citron meringue et pomme cerise. C'est si facile de satisfaire les papilles les plus exigeantes. Savourez les yaourts double crème Socolait pour des moments doublement gourmands. Fankalazana voalohany ny andro iraisam-pirenena ho an'ny mozika eto Madagasikara. Mamafy andiany voalohany. Ny mozika ho an'ny natiora. Eo amin'ny zaridainan'Andohalo ny voalohan'ny volana oktobra 2022. Amin'ny 10 ora maraina ka hatramin'ny 3 ora hariva. Rantsy fanentanana ho fitandrovana ny tontolo iainana sy fanaovana asa soa. Fidirana maimaimpoana, manomboka amin'ny 5 ora hariva. Seho miaraka amin'i Rolf. Fidirana, 7000 ariary. Famandrihana, 20 alina ariary. Mpikarakara, Votsy Congregation. Arovy ny tany, tsinjovy ny tany, aza amidy ny tany. Ah, on dirait que la famille U s'est agrandie. Mmh, le nouveau look, j'adore. Ils ont tous un air de famille. Ici, c'est plutôt famille papate. Et là-bas, c'est pour les grandes familles. Et les exigeantes comme moi. La famille U s'agrandit. Plus de 4500 nouveaux produits pour toute la famille et pour tous les goûts. Et pour les exigeants. Et pour ceux qui aiment le pain de midi plutôt que le matin. Et pour celles qui aiment cuisiner ou pas. Et pour celui qui est plus thé que café. Retrouvez tous ces nouveaux produits dès aujourd'hui dans tous les magasins U. Liste des magasins disponibles sur notre page Facebook Magasin U de Madagascar. Commerçons autrement. Eh! Te hahazo smartphone koa ve ianao? Baobab Plus no mety aminao! Baobab Plus no misy ilay smartphone azonao aloa tsikelikely ny vidiny. Ie! Manomboka amin'ny 3100 ariary isan-kerinandro dia efa mahazo smartphone. Efa misy ao koa ny Tecno Spark 8. Ilay hika farany vao nivoaka tamin'ity taona 2022 ity e! Sady azo aloa tsikelikely koa ny vidiny. Ny smartphone dia azo aloa tsikelikely ka manomboka amin'ny 3100 isan-kerinandro. Hitanao manerana ny Nosy. Antsoy ny laharana 034 11 373 39. Baobab Plus, mampivoatra ny fiainanao. Cello, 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 la marque qui est toujours là pour moi. Cello, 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 avec en plus une large gamme au choix. Cello, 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 Cello. Marqueur, stylo, porte-mine, feutre, correcteur et bien d'autres encore. Disponibles dans les magasins les plus proches de chez vous. Cello, en classe comme en bureau, tout simplement le meilleur des stylos. Vaovao be, efa tonga izao ny Farilac mon premier biscuit. Ie, biscuit vita malagasy natokana ho an'ny zaza no atolotr'i Farilac, ilay namana akaikin'i Neny. Manampy azy amin'ny fivelarany ara-batana sy ara-tsaina. Biscuit be ronono, manana tahana siramamy mifanaraka amin'ny filan'ny zaza ary indrindra tsy misy tsiny artifisialy. Malefaka ery no sady mifanentana amin'ny haben'ny tanana. Andramo anie e! Ho an'ny zaza 12 volana na mihoatra, Farilac, mampitombo ny zaza malagasy amin'ny fifaliana. Êtes-vous le jour ou la nuit? Êtes-vous la couleur ou la lumière? Dans tous les cas, c'est pour vous. Look Race et Mazzaval Run. Des jeux de couleurs vers les jeux de lumière. Ce samedi 8 octobre à partir de 13h au stade annexe Barea Mahamasina. Sponsor STPC Peinture, Salto, Caprice, Cool Concept. Partenaire Mangafe Production, J Audio, Ivanco, Triumph, Compassion Madagascar. Radio officielle RDJ. Na ny amin'ny vady amin'izao manao trano izao, ny ramose manangana, izao mampihaingo. Tsy mandeha lavitra aho fa ao amin'ny Kanji Design. Kanji Design. Kanji Design dia mivarotra en détail sy en gros, vanaka vita avy any Brezila. Tsara tarehy kely ery ny efitranonay e! Tao amin'ny Kanji Design io chambre à coucher io. Jereo anie, miaina be ny akanjoko miaraka ny dressing be ity. Karazana refy arakaraky ny trano. Karazana loko maro azo isafidianana, Kendry Design, box 1, Galerie Commerciale Plaza, à côté de Leader Press Ambatobe. Contact 034 32 090 19, Kendry Design. Eo ambany fiahian'ny Sekretariam-panjakana misahana ny tanàna vaovao sy ny toeram-ponenana eo anivon'ny Fiadidiana ny Repoblika, ho fankalazana ny Andro maneran-tany ho an'ny trano fonenana, hanamarika izany amin'ny fomba ofisialy Madagasikara ny telo oktobra 2022, eny amin'ny kianja Barea Mahamasina. Votoatin'ny lohahevitra iraisam-pirenena ny hoe Tsinjovina ary tsy misy adinoina ny rehetra amin'ny fazahoana trano fonenana sy ny fampandrosoana ny tanàn-dehibe. Lohahevitra nasionaly, trano fonenana sahaza, azo antoka ary amin'ny vidiny takatry ny rehetra. Fankalazana izay hosokafan'ny sekreteram-panjakana misahana ny tanàna vaovao sy ny toeram-ponenana, Andriamatoa Gérard Randriamanohisoa. Mandritra ny tontolo andro, tranoheva maro no hampiseho ireo voka-pikarohana sy famoronana momba ny fitaovana enti-manorina ny toeram-ponenana. Hizara ny fahalalany sy traikefany ireo mpianatra, mpikaroka eny anivon'ny oniversite maro samihafa, orinasa sy mpandraharaha mpisehatra eo amin'ny trano fonenana. Hisy stand manokan'ny SENVH hisokatra, handray sy hanome fanazavana antsika rehetra izay liana amin'ny programan'ny Trano Mora eny amin'ny Kianja Barea Mahamasina ny alatsinainy telo oktobra mandritra ny fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny toeram-ponenana. Misokatra maimaim-panao ho an-daholobe ny fampiratiana. Mandritra ny lanonam-pamaranana dia ambaran'ny fomba ofisialy ny fisokafan'ny fifaninanana trano fonenana, fiaraha-miasa amin'ny holafitry ny mpahay tao-trano, hanomezan-danja ny trano gasy ary hanasana izay liana rehetra. Fanampim-panazavana, 034 80 919 73. Mpanohana ofisialy, UN Habitat, PPAB. Mpiara-miasa, École Supérieure Polytechnique d'Antananarivo, LNTPB, UMAGIS, ISPM, UCED Aitao, Analog, Seimat. Appel 033 65 00 966 032 32 05 266 034 30 87 966. RDJ. Raha hitanao ny endriko tamin'ilay segondra farany teo. Hitako. Dia azonao ny eritreritra rehetra. Afaka miantso amin'ny WhatsApp nareo 033 65 00 966 na miantso an'ilay laharan-tariby tsotra fotsiny. Ity ilay akanjo ilay niresahako teo, izany hoe ity ilay naovako ity izany izao an, ny tany Dubaï, arabo moa izany itony an, i 224 izany efa kirikiriana mihitsy indray raha Goa tsy mampiseho ny zavatra aminazy zay. Dia ity ilay ilay boubou ilay sénégalais. Allo. Manaraka. Miarahaba tompoko. Miarahaba anareo rehetra tompoko a, miarahaba ny teknisianina, ny mpanolotra rehetra ao amin'ny studio, Goty, Larissa sy ny rehetra rehetra, miarahaba ny Baobab Plus. Dia faly manonona ny fiadanan'ny Tompo aminareo, faly be mihitsy aho mahare ny feon'ilay zanako vavy manolotra vaovao. Mankasitraka. Ndry, tena mahafinaritra. Fiaraha-miasanareo sy bandy akama dia tohizo fa tsara mihitsy izany. Tonga ny zanak'Israely. Ny resaka kely sintomy kely ny lakolosy goty amin'ilay resaka Mahamasina teo a. Misy fitenin'i dadanay izay mety mankarary sofina anareo kanefa ohatran'ny nanova toe-tsaiko ihany ilay izy tamin'ny fotoan'andro. Hoy izy hoe Rehefa mipipipy eny amin'ny sisisisin-dalana dia atsoka lahy hoe ny alika lahy ity. Satria ny alika hozy izy no tsy mifidy toerana fa rehefa mahita dia tonga dia alefany. Fa ny olombelona mena saina dia afaka misafidy tsara hoe tsy hanao maloto eto aho koa fa misy natokana ho an'izany. Dikan'izany ampitoviana ampitoviana amin'ny biby sy ny biby ratsy mihitsy ny olona tsy mahalala ny atao hoe fahadiovana sy ny tokony atao amin'ny maloto tahaka an'izany. Dia hafatra fotsiny iny izany moa fa io nge goty na ho tenenina fahazato faharivo aza io rehefa tsy apetrakitsika le lamina sy ny ataoko hoe fasiahana amin'ny rafitra dia ny ao ihany ny eo e. Mila masiaka zany e, mila masiaka dia mila manara-maso mihitsy a, mpiasan'ny commune rehetra mba hanara-maso an'ireny olona manao maloto anaty tavoahangy dia avy eo ariana fotsiny sy ny karazany ireny fa maharosory be le izy. Dia ny anankiray faharoa, za misaotra manokana an'ilay Baobab Plus ny Tecno satria za ko sy ny vady aman-janako dia anisan'ny tena ataoko hoe zay no ilazako azy amin'ny teny mahazatra hoe fanatique an'ilay resaka Tecno zay. Ilay mitovy tsiky. Dia ny anay tena io foana ny téléphone ampiasainay ary mahafinaritra ilay izy dia rehefa tsy metimety iny dia soloiko indray, tsy metimety dia soloiko indray dia mahafinaritra ilay izy ka dia mirary soa manentana ny rehetra tompoko mba samy hahatsiaro tena. Eh, ny anay a ny techno Misaotra ny fana- Pasitera. techno ny fanatique anay. Mankasitraka, Pasitera. Eh. Soa be anao mihitsy. Dia ny ankoatran'izay moa izany mandeha ihany ny resaka baobab eny antsefatsefany eny a. Fa asehoko anareo ilay boky izay tokony ho jerenareo sy anontanianareo eny amin'ny librairie dia mba mividy ity ilay rakibolana malagasy. Izy ity a dia fanomezana nomen'i Raozy mamanao ahy dia nefa amporisihako tsika ray aman-dreny malagasy a manana an'ity isika ao an-trano. Ity ny karazana dictionnaire Larousse, ny teny malagasy indray kosa ity, ka ity tsy mandika azy amin'ny teny frantsay akory an, fa ny voambolana malagasy rehetra izay nisy tamin'ny fotoana namoahana azy, edition efa ah, mbola Miarahaba manohy kely tsika avy eo. Salama. Avy aty Maurice. Avy aty any Amerika? Miankina amin'ny resaka fahadiovana izany rehefa Maurice. Ianao bro dia Maurice. Ihany e. Ah, salut. Hitanao, raha amin'ilay resaka fahadiovana izany no resahako. Hitanao aloha amin'ilay mpanomboka efa ho avy izao mantsy ny fahavaratra. Dia mba entanina mba manintona mba averina ilay fikalinina taloha ireny e. Resaka fikalinina. Iny mantsy hitako hoe nanatsara mihitsy ny resaka fikalinina iny. Mangatahana ny fitondram-panjakana izany mba hoe averina ilay fikalinina. Fa ahoana hozy ny hevitra? Aza anaovana goûter. Mbola ao ianao? Eh, betsaka. Fa tanàna kely ho an'ny Vitsika, Alba, Hervé, Ioby. Fa tanàna ho an-dry zareo fa miha-rivotra rivotra zareo amin'izao. Ah, précision Hervé Marin sa Hervé Mpitendry? Larissa. Eo. Mba hitany kely ilay resaka fikalina ambogatana fanjakana mba averina ilay fikalina. Ie. Mbola mbola ao ianao? Tapako Maurice. Dia sokafako ilay boky. Rakibolana malagasy an. Tsy haiko na mbola volomparasy ny ah, tsy haiko na mbola namoaka akory zareo. Dia rehefa sokafana ity an, dia hitantsika ato amin'ny pejy voalohany ireo saina teto Madagasikara hatramin'izay tamin'ny karazana fiandrianana samihafa, karazana fitondrana samihafa sy ny karazana famoahana ny lamba hanamarihana hoe iza no iza dia hitanareo amin'ny ambany amin'ny ankavanana ny sainam-pirenena malagasy zao. Ilaina izany tompoko. Allo. Eo. Eh, miarahaba ny rivotra e. Salama. Eh, maly nisy resaka le hazo sarobily. Ah. Ah, za zany an, ohatran'ny mahita ny fampiasan'ny Malagasy ny palissandre, ohatran'ny hita gaspillage, manao an'le fandriana be sy le latabatra sy le fanaka be isan-karazany ireny. Kanefa ireny izao amin'izao fotoana izao any ivelany, anaovan'ny olona ohatra hoe tahona fourchette, sotro, manche na gitara raha ngeza indrindra. Ka tokony hitarina ihany ny gasy amin'ny fampiasana azy ireny satria tsy ananana ela izy ireny ankoatra ny hoe efa aondran'ny olona an-tsokosoko. Misaotra indrindra. Io, misaotra e. Zay ny amin'iny fa mavesatra eto an'andro any satria te hampiseho zavatra. Hiainga avy eto aho hanao an'izao paoziko izao. Dia ho hita eo izay fihetsiky ny olona satria ho any amin'iny ho any amin'iny bypass iny ako izany. Ie. Dia ampatsiahivina kely le animation eraky ny point de vente Baobab Plus. Aiza daholo le izy io? Ampatsiahivina kely ato anatin'ny roa herinandro, izany hoe nanomboka tamin'ny alatsinainy sy amin'ny herinandro ambony no ahitana ny animation io. Izany hoe isaky ny bureau régional ny Baobab Plus. Miarahaba tompoko. Miarahaba tompoko. Hono hoa azafady. Iza kay no manome alalana an'le olona an'le le manao trano eny ambonin'ny fefiloha ireny? Fa angaha moa ireny tsy mahazo alalana matoa manamboatra trano eny azafady? Fa atao ohatran'ny hoe avela manao trano le olona eny amin'le fefiloha le tsy azo anaovana trano an, dia avy eo nefa aloha ilaina indray le toerana. Maninona raha vao hanomboka hanao trano izy dia tonga dia foanana hoe tsy mety io zavatra atao io? Anisan'ny mampamaisatra ny fiaraha-monina mihitsy io resaka io. Ohatran'ny lasa rehefa avy eo dia mandray fepetra ihany amin'ilay médecin après la mort be tsika. Ka zay mihitsy mahagaga manko hoe fa maninona natao an'izany izy ohatran'ny hoe kilalao an-jaza le fiainana. Fa miala dix kilomètre eto ianao, cinq kilomètre miala an'Antananarivo ianao mahita tany midadasika be. Mba eo mitoroy lalana le olona hoe reto ty misy tany maninona raha any manamboatra dia mba mamorona fiainana vaovao e. Hitangorona eto ohatran'ny parasy am-perinasa eto nefa eto ary efa tsy hita izay Ka hanaovana azy. septembre ny fanaovana an'iny dia raha vao au delà de septembre tsy tafa intsony ko. Tena mampalahelo a! Izy tsy nanao an'izay, ilaina io zavatra io, tahaka ny an'ny sinoa sy ny ry zareo mpiompy rameva sy mpiompy omby any Afrika. Ahoana moa ny hiverenantsika hi-organiser ny exode? mba ho mety fa misy tany mbola mamokatra tsy misy n'iza n'iza eto. Ny hifarany, ilay manan-katao ihany. Tsika mianakavy anie variana amin'ny Facebook-tsika sy ny adintsika sy ny gagazontsika sy ny ady an-tanàn-dehibe e! Fa mandady ny trambo anie e! Aleo zandrinay a! Salama le resaka. Ao anatin'ny telo herinandro ve intelo tapaka dia tsy mitovy amin'ny mampiasa labozia sy pétrole ihany. Amin'izay ve izy Ee. Na facture miakatra ihany, miakatra ihany nefa ny zavatra ampiasaina tsy miova, jiro ny tapaka. Raha intelo tapaka moa izany ao anatin'ny herinandro dia impiry ao anatin'ny iray volana. Ah, fa dia mirary soa dia mba mila anareo jirama ho tonga saina ny vahoaka fa mivaly ihany ilay izao eh. Eny Fa ary maro vatana isany. Afaka mampiasa ny jironay a. Tsara ny katilesy a. Katilesy? Mazotoa e. Izay mampanao an'io an. Za ange andeha eny amin'ny bypass eny e. Dia tsy maintsy andeha ivelany Ito mba espace rose eny ito aho. mba Baobab plus ito hanome fafapo anareo an, amin'izay nareo tsy Na resaka tsy jiro ara mizatra vao ao resahana anatina teo. resaka fiverenana amin'ny laoniny ataon'ny Jirama. Inona moa ity laonina? Miarahaba tompoko ô. Ah. Allô? Aoka izao. Eh, mbola averiko ihany ilay antso noteneniko teo a. Ny anankiray ilay momba an'ilay bandy ilay nanao charlot tamin'ilay éliminatoire resaka talent, talenta, ilay tary amin'ny TV Plus a. Raha mba maheno lesy ialahy dia mba miditra en contact amiko ialahy fa tena ilaiko, eny tsoriko hoe tadiaviko any amin'ilay any amin'ilay mety amin'lah. Eo. Eo. Miarahaba Allô. tompoko. Salama tompoko. Manao daholo nareo ao e. Salama nareo ao e. Avy aty Maurice any ô. Eh, tafiditra soamatsara ô. Manaona daholo nareo ao e. Salama Eo e. eo e. L'URSS va construire avec la RDM 25 kilomètres d'autoroute sur la côte est ka Madagascar Matin tamin'ny 1975. Tapatapaka ianao tsinona ko. Oay, mbola mampiasa machine éclair Olympia nga izy zany? Ah? Ah, oa. Tena anina zany, soupape zany. Ray. Ohatrany ohatrany misy ireo manao machine cri cri ireo. Tsopa-tanana any any Maurice iray manontolo any aloha mila antsika isan'andro isan'andro. Mahafinaritra Maurice, Italia, Jordania, Le Gard, hein, iza koa. Coucou Lucia, miasa amizay. Lasa. Ah. Tsara foana ny manome. Salama tompoko. Anampiana ny Ah, fanatanjahantena. mba hiresaka le am'le 23 io. Ligne 23. Mba tiako tenenina le Barea hoe mafimafy zany Gabon sy Cameroun zany. Aloha ve tonga de trandrahana tsara le izy? Ah. Ah, tsy moramora mihaona an'izany Gabon zany. De Eny e, mba zay mba ah. jeren'ny fanjakana le izy fa na le fédération ok merci. Io fa fa nahazo vola zareo ka. Mankasitraka tompoko. Eny e, nenay moa zany efa nataonay resaka moa zany iny hoe hoe ampio mialoha e. Hevitra iny Eo ka atao. amin'ilay resaka Baobab Plus ve ny botikanareo rehetra misy an'ireto tolotra nentinareo ireto daholo? Ie, misy misy an'ilay tolotra daholo isaky ny botikan'ny Baobab Plus bureau régional moa filazanay azy a, manerana an'i Madagasikara. Dia misy ihany koa any amin'ny Baobab Bank rehetra. Miarahaba tompoko. Allô. Salama tompoko. Miarahaba tompoko, Benja avy aty Maurice ihany. Ah, salama Roa Benja. nareo zao. Ah, hitanao, ny ahy zany mba fitarainana kely e, le manao passeport ao amintsika ao Madagasikara tena problème be mihitsy na manoro passeport na manao passeport. Tonga ohatran'ny aty ivelany zany ny antsika na hamoraina be mihitsy da manao passeport zany. Mba fitarainana kely zany ny ahy iny e. Passeport-n'omby? Ah, passeport-n'olona ka. Ah. Hein, dia eo an'le mpitondra fanjakana koa zany mba mitaraina hoe misy zavatra le Barea I23 zao an, omena fanampiana tokony mba hoe jerena daholo zany na na I23 na basket na le maha ankizy an'i Madagasikara fa fa samy mampalahelo tsy mahazo fanampiana mihitsy. Tompo sy ala zany ozy ianao. Ah, misy tompo sy ala mihitsy le. Jereo zao izy zao le saika hanao hanina tany La Réunion tsy nahazo visa, tsy mba jeren'ny fanjakana mampalahelo be le izy. Azoko iny tena tanjaka. Zay dia mirary soa anareo. Mirary soa be tompoko. Ee, hanala mi anankidimy indray aloha hampidirako an'ilay hafa ilay tiatiana anà kokoa. Hum. Dia apetraka ihany ny resaka momba an'ilay fandaminana miditra ao Mahamasina noho ny antony sécurité a. Hevitra ny anay ka Allô? alefanay fotsiny. Allô a. Miarahaba tompoko. Allô? Eo. Salama tompoko. Salama tompoko. Rivotra ve? Rivotra ve? Io, azafady indrindra ange saika mba hitara. Eny tompoko. Oy, lasa izy. Zay mihitsy ny nitarainany. Raha vao andeha hiteny aho hozy izy ah, dia tonga dia efa tapaka ilay izy. Zay ilay fitarainany. Ah, voaray ny fitarainanao tompoko. Tapaka ny câble ambiray azonao angamba. Dia eo amin'ny module no angamba misy masony kely hum. Andriamatoa Tokianintsoa a, tsisy sarina photo de profil ianao a, noho izany a, miandry anao manana sary angamba, ah, sao dia olona interessant ty ko, ko aloha a, ah, tsy ataoko ka, tsy ataoko. Rivotra! Ray. Allo. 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 Allo, miarahaba antsika rehetra ao amin'ny rivotra e. Miarahaba. Miarahaba tompoko. Ya, avy aty Lyon miantso. Eh, Dia tafiditra faly soamantsara tafiditra ianao. ato aminareo indray izany. Eh, zay vao voalohany io. Tsy haiko raha tadidin-dRavoto isika le tany amin'ny RNS le mizaha ny tanàna mba tsisy WhatsApp na azo idirana. Fa izy ianao Efa io. raisina ny numéro dia Io izy ary. Eh, dia misaotra indrindra Tamin'ireny fa manko dia za irery ihany no fa dia WhatsAppeur. Zao tsika efa Hafa voaray ny numéro fa dia Zao tsika efa betsaka moa ny Elvemove zavatra daholo azo e. tantaraina. Alefa. Aa, betsaka ny betsaka ny azo zavatra azo tantaraina mijery lavitra an'i Madagasikara aty fa dia mifampiantso eo foana izany e. Zay Ny mihitsy anay ka. izao aty ny vaovao malaza dia amin'ny grevy izao ny train amin'izao, tokony tamin'ny enina sasany aho izao no nandray train, amin'ny valo vao misy train dia eto aloha. Ny any Mouvement ny social ny any grevy. France. Aty aty à Lyon. Lyon, fa misy grevy anankiray tsy ampoiziko izay koa rangahy hitako omaly. Fa le, fa le izy ampahatsorana itenenana hoe mitombotombona kokoa ny style de grève any amin'ilay tany mandroso e. Misy an'izay kosa aloha e. Zay dia marina fa dia miara-mijaly daholo na ny transport na ny vahoaka. Nareo any ary misy grevy Zay zay le mijaly aty ko. firaisankina. Zany hein, zany hoe zay efa Ny mijaly anareo aty tsy grevy, miala. Ah. grevy-nareo any tonga dia atahorana ny poabasy sy ny anona raha vao misy grevy. Tonga dia mi-hémorragie eran'ny tanàna feno mampalahelo. Eo Tsy tokotany eto koa afaka tsy mba misy mitaky ny poabasy zoany maniry. mihitsy ny olona. Eo. Mpibasy ka, mpibasy rehefa tsy poabasy. Poabasy hozy bebe Ah. Mety izany Faly ka. maheno anareo Eo fa any e. dia miditra eo foana fa Dia Eh, mba misaotra mampamangy indrindra fa dia an'i Rabeso basy ao Saint-Fons e. Eh, marina izany e. Ah. Aza. Zay ary fa dia mirary soa indrindra antsika rehetra e. Mirary soa tompoko. Mampamangy an'i Lalaina Eo. koa e. Lalaina sy décapotable e. Ah, manala be ako. Ah. Mampamangy an'i Olivia e. Mpanamboatra tarehin'olona. Ao. Allô? Eo ihany nareo vao baba. Sisio a. Za ange arabo mandry. Allô? Allô a. Miarahaba tompoko. Ie, ah, manao ahoana nareo? Salama. Ia, mampametra-panontaniana indrindra tompoko hoe tokony atao ahoana kay ilay vola azo amin'ilay contravention ireny raha ny tena marina? Mba fantatra ve aiza mankaiza ilay vola azo amin'ilay tomobile voasazy ireny? Ay, ah. Betsaka ihany manko ny tomobile voasazy eto fa tsy fantatra hoe atao inona ilay izy. Fa mbola mila ny hoe faire manao lalana ary hoe ny fikambanana zao no manao lalana ary fa raha ny tena marina ve tsy ny vola azo amin'ireny tsy hikarakarana an'ireny lalana ireny? Eny, ny, ny, ny transfert de compte zany no transfert de budget, écriture e. Satria ny fanontaniana lehibe taorianan'ny IGE nanao conférence de presse, Allô? Le momba firotsahana anatina kitapom-bola matériellement zany hoe misy vola eny amoron-dalana rehefa angonina izy ah contravention, misy ny sazy redressement fiscal, misy ny vola, volamena tratra ery amin'ny trafic sy ny sisa Ahoana ny circuit an'ny fandrotsahana sy ny écriture administrative amin'ny comptabilité-mpanjakana sy ny sisa Ny zavatra hamafisiko moa le niresahako tamin'ny omaly hoe ny IGE an, ny Inspection Générale de l'Etat dia nilaza fa maro ny sampan-draharaham-panjakana, maro ny zavatra any anatin'ny resaka administration-panjakana le tsy ary nisy fitsongolohana ela satria hoe tsy ampy hono ry zareo hanao recrutement izy zao ato ho ato. Dia misy ny Direction Générale des Impôts anisan'ny faharoa raha tsy voalohany mampidi-bola ho an'ny fanjakana, mampidi-bola ho an'ny firenena, izay nilavo lefona nilaza fa dia be dia be ny Salama manque à tompoko. gagner satria tsy hita Miarahaba nalehany. tompoko. Eo! Eh, za ihany le niditra teo e, fa tsy tapaka le izy. Alefa. Saika mba hitaraina re tompoko azafady e. Ety Mahazo no misy anay e, ety Mahazo. Ny tsena Mahazo tompoko dia tsy fantatray hoe iza ny responsable an'izy ity fa lasa lalan-tokana izy ity eto e. Kanefa ny route nationale fa mpivarotra efa tena manao izay tiany atao a, ny parking koa tsisy intsony e. Nefa dia lalan'ny président taloha izy io e. Fa rehefa tsy nandalo teo intsony président dia tsy hisy nijery intsony ve ity tsena ity sa ahoana fa dia miavoretrana amin'izany ny rano sy ny karazany e. Mety ho afindra izy io. Hatraty Soamanandrariny tompoko. Io taxi-brousse miditra tsirairay avy amin'ny laon'ny parking eto ireto tena manahira tena mihembotra izany ilay tanàna fa tsy mandroso e. Ka tsy fantatro hoe Eo eny amin'iny ambonin'ny advantista rehetra sy ny clinique iny? Eny tompoko, eny tompoko, le mitsofoka mankaty Soamanandrariny miakatra mankany Ambohibe any ambany, tena manahirana be ny lalana, ny havoretrana amin'io e. Dia mba maniry re tompoko mba hisy handray andraikitra amin'ity zavatra ity e. Za mody Misaotra matory betsaka foana e. mandalo amin'iny Ny io. havoretrana fanasaziana. Misaotra tompoko. Zay no tokony hoe mila Any tokony misy hentitra sazy ny kely. havoretrana. Na tsy haiko, Fa le afa-tsy daroka ny moa olona. manahirana be Ny fa olona iny efa manahirana efa satria izy izy olona tsisy efa rano leo azo no zay. mahatonga an'iny hoe asiana daroka iny. Midina mandeha ny fanadiovana eo. 5000 ariary sy daroka. Iray alina ariary miampy daroka. Ee, Ee, fiarahamonina dia mila mifamarafara. Ary tsy Averiko tafiditra ihany ve izay. ilay olona teo? Ary dia Tsy amporisihako tafiditra ilay amin'ny olona teo? Rainibozy amin'ny asabotsy ihany koa ny hoe mifamarafara. Ny mifamarafara dia mifametra-dresaka mba tsy hisian'ny romoromo ao aoriana. Misy mifamarafara amin'ny lafiny ratsy, misy mifamarafara amin'ny lafiny tsara. Sao dia miverina kely ihany isika Ee, ataon'ny zareo ato. fividianana fitaovana rehetra, finday eny amin'ny point de vente Baobab Plus hatramin'ny Neuf dia ahazoanao goodies tsara kely, trousse cartable kely ohatr'izao, mandra-pahatonga ny 9 octobre izany. Ny point de vente teneniko, bureau régional rehetra any amin'ny faritra, BBM rehetra eraky Madagasikara, boutique Orange Allô? eny Maro be moa izy raha tanisaina Maheno? e. Miarahaba tompoko. Miverina ihany le tamo- le avy aty Maurice ô. Ay, tsy Miverina ao ihany, fa. zalo ihany le teo. Ay. Amin'ilay resaka fikalina izany an, hitanao amin'izay mantsy an, mba be dia be ireo tanora ilay tsy an'asa ireny mba manana asa rehefa misy ilay fikalina. Ohatra hoe misokatra ilay fikalina, tanàna madio, tsara ny olona mahazo asa izany iny. Dia mba efa hitanao koa aloha fidirana birao koa mba resahana manokana koa ilay fidirana birao Goty a. Satria rehefa miditra birao ny olona dia tsy maintsy mitondra vola foana izany izay vao mahazo taratasy taratasy. Izay no mba resahana koa any amin'ilay resaka kolikoly izany e. Ie. Resaka kolikoly amin'ilay fanamboarana taratasy eny amin'ny birao. Io koa zany mba entanina mba Tsika mba moa entanina manentana zany moa ilay olona zany mba dia tsy hoe hanome vola an'ilay mpiasa birao. Mba tsy hanome Ie. vola ilay mpiasa birao zay vao hanana fa aleo zareo hanao ny asany fa tsy hoe omena vola foana zay vao hanao an'ilay taratasy. Fa mba entanina zany tsika mpanao taratasy eo amin'ny birao mba tsy hoe manome vola an'ilay olona zay vao hanao zay vao hanao ny asany ilay olona fa aleo ilay olona hanao ny asany an. Dia aza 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 tambazana vola zany satria efa asany io. Raha misy manana mpanome vola, manana patron zany izy fa tsy hoe isika. Resaka tafiditra Kolikoly anatina sofina. resaka kolikoly ilay izy. Kolikoly sofina. Io nge ny fitiavan-kely mihinan-kanina ihany aloha raha kelikely ilay izy e. Fa misy nge kolikoly fa tena tonga dia mahazo fiara be mihitsy rehefa avy eo ilay kolikolisation. Sady omenay Omeo ao foana Sady ka. omenay fitenenana amin'izay nareo ato amin'ny Baobab. Fanamarihana kely fotsiny arany e. Ho averiko ihany ilay laharan-tariby azahoana anay dia ny 34 34 11 373 39 ahafahanao manontany ny rehetra rehetra izay tianao ho fantatra momba ny produit Baobab Plus. Tsy ny telefaonina irery ihany moa izany ny produit anay fa araka ny voalaza teo misy ny Isaky ny boutique izany izao amin'izao misy animation? Ao Sa anatin'izay isaky ny deux hoe semaines izay ny animation efa notenenina teo azahoana goodies. Izay izany ilay Isan'andro? promotion amin'ity. Ny boutique Orange dia ny cinq, six, azafady, six, sept, huit octobre. Fa ny boutique Baobab Plus rehetra, ny Baobab Bank ihany koa sy ny matrice Talatamaty, matrice Talatamaty, Itaosy, La City, dia misy mandritra an'ireo deux semaines ireo izany. Azahoana an'ilay goodies efa natoro teo, misy sac bandoulière izy ity, misy porte clé ihany koa fa tsy voatondranay eto moa, dia misy ny trousse, misy ny trousse ihany koa. Dia manasa antsika rehetra ho avy satria araka ny efa notenenina teo hoe hika farany ny telefaonina afaka aloa tsikelikely manomboka amin'ny 13 000 ariary, 3100 ariary ihany koa dia efa azahoanao telefaonina ato amin'ny Baobab Plus. 13 000 ariary isan-kerinandro izany ny alohanao mandritry ny enim-bolana. Ia. Ie, mankasitraka anareo ny vahiny teto amin'ny fandaharana rivotra. Eny, raha ohatra ka raha mbola misy zavatra tianareo tenenina dia ampidirina any amin'ny tapany farany nareo avy eo manamafy Tsy miala mihitsy nareo Baobab izany zavatra. Mankasitraka. Zavatra. Misafidiana ireo teknolojia farany anao sy ny zanakao amin'izao fidiran'ny mpianatra izao. Fihenam-bidy hatramin'ny 15% be izao no azonao rehefa mividy smartphone na tablette ianao. Ary mbola miampy cadeau internet 200 méga isan-kerinandro mandritry ny telo volana. Tonga haingana any amin'ireo toeram-pivarotana Orange akaiky anao. Mavitribitrika ery hiditra hianatra. Orange. Sous le parrainage du ministère du Transport et de la Météorologie, le GECAM vous présente le Salon de l'Auto 2022. Du 29 septembre au 2 octobre au CCI Ivato. Des nouveautés, des offres spéciales, mais aussi une voiture à gagner en envoyant Salon Auto plus votre nom complet au 034 34 00777. Sponsor officiel Telma. Partenaire officiel Total Energy, Sanlam, Société Générale Madagascar, Alliance, Jovena, Les Nouvelles. Salon de l'Auto 2022, We Are Mobility. Efa henonareo ve rankizy? Promo be! Ariary 100! Ie! Ariary 100 oa dia efa mahazo goûter matsiro be amin'izao fitomboan'ny taom-pianarana izao. Bolo Kids, le biscuit feno chocolat, 100 ariary monja. Salto 3, lay biscuit mikarepoka izany, 100 ariary koa. Ataovy be dia be ary ny goûter, dia ny mbola 100 ariary ny Bolo Kids Salto 3 fa sao dia lany a! Kibana amin'ny Softidou azafady. Merci a. Ay, Softidou, ahoana izany ny fandehan'itony izao? Itony no tena tsara rehefa mivoaka. Mahalefadefaka izy a, nefa matevina. Ay. Marary kibo ianao izany. Aleo rangah mba hindramo kely aloha izany papier toilette Softidou anao izany. Merci rangah. Sao dia mba misy WC azo hindramina kely aloha azafady ô. Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette Softidou. Misy ny manitra aloe vera, lavande, vanille. Misafidiana ireo teknolojia farany anao sy ny zanakao amin'izao fidiran'ny mpianatra izao. Fihenam-bidy hatramin'ny 15% be izao no azonao rehefa mividy smartphone na tablette ianao. Ary mbola miampy cadeau internet 200 méga isan-kerinandro mandritry ny telo volana. Tonga haingana any amin'ireo toeram-pivarotana Orange akaiky anao. Mavitribitrika ery hiditra hianatra. Orange. Retenez bien ces dates. 13 au 16 octobre 2022, SIAE, Salon international des acteurs économiques au centre de conférence internationale CCI Ivato. 4 jours de vente, exposition, rencontres B2B, conférences. Sponsor exceptionnel, Nexta, CCIFM, Reginas Company. Partenaire, Volamena Mates, Greenfish Mayotte, iLivraison, Insuco, FNF Fashion, Digital Expertise, Maximo, M Lamina, Parkview Investment, Pretty Angels, Ticket Place, Wikmada, CCIA, Esprit d'entreprise, SME, PLP, Ketia Formation, Goliath, Comme une histoire. Partenaire média, RDJ. Vous souhaitez continuer vos études, concrétiser vos rêves, oser l'excellence en poursuivant votre cursus à l'ISCAM avec sa formation initiale au master. L'ISCAM est le tremplin vers vos plus grandes ambitions. Un bel avenir vous attend et il se construit maintenant. Inscrivez-vous au 032 11 256 32 au 020 22 256 27 ou sur iscam.mg. ISCAM, be the change. Crème marihitra tsara, tsirom-boankazo hafakely, ronono velona avy ao Antsirabe, fahaiza-manao sokolay. Izany rehetra izany no nahazoana ny yaourt double crème. Marihitra avo eny amin'ny yaourt rehetra no sady manana tsiro tena miavaka. Andramo anie e! Izany ka yaourt be crème, yaourt double crème ny sokolay. Ho an'ireo tena mpankafy yaourt, vanille, fraise banane, citron meringué, pomme cerise. Tsotra ery ny mampifaly na dia ireo sarotiny indrindra aza ankafizo ary. mibetsaka foana izany fianakaviana io izany. Raha ny paoziny aloha tena tiako. Mitovitovy endrika daholo. Ie, eto daholo izao ry paty mianakavy. Dia ery le. Ho an'ny maro anaka. Sy le sarotsarotin'ny kely ohatranà. Mitombo foana ny fianakaviana U. Niampy vokatra vaovao maherin'ny 4500. Ho an'ny fianakaviana rehetra. Samy manana ny tsirony avy. Sy ho an'ireo sarotsarotin'ny kely. Ho an'ireo mihinana mofo amin'ny atoandro fa tsy maraina. Sy ho an'ireo tia na tsy tia mahandro. Sy ho an'ireo mpisotro dite toy izay. Efa hitanao eny amin'ireo tranombarotra U sahady ireo vokatra vaovao ireo. Jereo ao amin'ny pejy Facebook Magasin U de Madagascar ny lisitr'ireo tranombarotra. Commerçons autrement. Selo, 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 manampy antsika amin'ny fiainana. Selo, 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 misy maro isafidianana. Selo, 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 na fiasana na fianarana. Selo, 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 selo. Marqueur, stylo, porte-mine, feutre correcteur sy ny maro hafa koa hitanao any amin'ny faritra mahazatra anao. Selo, hafa raha samy stylo. Hafa ny taloha! Tanora Masin'Itaosy en concert live ao amin'ny Canal Olympia Iarivo Route Digue Andohatapenaka. Toerana ngeza be plein air tsy mamovoka mihitsy satria goudronné. Tena hafa tokoa ny taloha e! Alahady 23 oktobra 2022, manomboka amin'ny 2 ora tolakandro, hivoha amin'ny 11 ora ny vavahady. Fandraisana anjara tsotra, 5000 ariary. Famandrihan-toerana, 20 ariary. Tadidio ary! Tanora Masin'Itaosy en concert live ao amin'ny Canal Olympia Iarivo Route Digue Andohatapenaka. Mpiara-miasa ofisialy, RDJ. SRI 20 et Music Sound Gas vous présentent Rimka et Laïd en showcase le 30 septembre à 21h à l'Ibiza Club Antaninarenina. Show unique. PAF 10 000 ariary. Réservation 25 000 ariary. Infoline 032 02 171 56 034 53 940 77. Média officiel RDJ. Promotion spéciale jusqu'au 3 octobre dans tous les magasins Cosmos et sur www.cosmos.mg. Achetez à crédit avec notre offre Mirija zéro dépôt, zéro mensualité, paiement après un mois pour l'achat des ordinateurs, chambres à coucher pour enfants et meubles de bureau. Cosmos, c'est des produits originaux avec garantie, une livraison et une installation gratuite, un service après-vente professionnel et une possibilité de payer à crédit avec l'offre crédit Cosmos Mirage. Cosmos, votre partenaire de confiance. RDJ amin'ny 9 maraina. Rivotra. Mandray vahiny? Mandray vahiny tsika miaraka amin'ny zareo ao amin'ny Tinala Brocante. Miarahaba anao Monsieur James. Miarahaba ny fandaharan'ny rivotra, miarahaba an'i Parita, miarahaba i Larissa, miarahaba Gauthier, miarahaba Nora. Manahoana nareo? Dia faly miarahaba antsika mpanjohy ny fandaharana rivotra ny avy ao amin'ny Tinala Brokanty. Tinala Brokanty izay hitanao eny Soanierana Ambany. Manoloana ny rond point ngeza be mankany Namontana io izy. Raha ho any Ankadimbahoaka ianao dia mandalo ny Tinala Brokanty aloha izay vao tonga amin'ny Gastro Pizza. Avy ao amin'ny ankavanana izy. Ary ny ankizy ao amin'ny Tinala Brokanty io mandeha mividy pizza ery. Dia miverina, miverina izy ka, izy nge tsy hoe mividy pizza dia lasa, zay vao total. Sady ilay izy zao mora hita kely satria misy ohatry ny fitaovana be dia be mivoaka eo, misy Tonga dia efa karazana avoaka eo bisikileta daholo. Izay indrindra kely. tompoko. Ya, tafaho indray tsika androany, tafahoana amin'ny Tinala Brokanty ianao izay mpanjifa ao amin'ny Tinala Brokanty, miantso ny mpanjifa rehetra ny Tinala Brokanty fa isan'ny mbola manamafy ny ao amin'ny Tinala Brokanty amin'izao fa mbola mitohy hatramin'ny faran'ny volana oktobra izao ilay fihenam-bidy 50 oktobra Oktobra mihitsy e. Oktobra tsy Hatramin'ny mbola faran'ny manana oktobra ve mbola mialohan'ny misy hatombohana. mbola misy fotoana be dia be izany? Eny tompoko, izay indrindra mantsy ny iantsoana ny mpanjifa hoe fotoana izao hanararaotanao faraparany amin'ilay fihenam-bidy hatramin'ny 50% izay entana rehetra hitanao ao izany dia misy fihenam-bidy 50%. Hitan'io Ny izany izao antony no misy arrivage mandanindany. Ny antony dia satria miezaka isika Manakaiky ny mpanjifa. hanalalaka indray, hanalaladalaka indray ny toeram-pivarotana mba hidirana entana Manaraka. vaovao indray hamarina ny ny filan'ny mpanjifa. Dia ho hitantsika ao amin'ny Tinala Brokanty karazana entana be dia be izay karazana entana izay fampiasanao andavanandro. Izay rehetra mety ho fampiasanao andavanandro dia hitanao amin'ny Tinala Brokanty. Manao solde be izany Tinala Brokanty izao hatramin'ny volana faran'ny volana oktobra. Fihenam-bidy 50% amin'izay karazana entana Tena rehetra rehetra. rehetra mihitsy. Misy fan- ny fanaka isan-karazany, ny armoire, ny buffet, ny fandriana, ny latabatra, ny vilia. CV. Ny bisikileta, ny lipico, izany zao hoe hitanao ao daholo izany. Da raha misy moa fana- fanampim-panazavana izay mbola angatahinao amin'ity Nala-Brocante dia azonao antsoina ny laharana 34 29 314 91. 314 91. 034 29 314 91. Ahitana ahitanao an'izay fihenam-bidy 50% izay a, ny Tonga ao izy. salon complet, ny salon. Complet? Complet. Ny vilia, ny kidoro, ny haingon-trano isan-karazany, ny kilalao ho an'ankizy. Feno ao. Mbola ma- mbola afaka mamaly ny filan'ny mpanjifa ny tena Afaka brocante amin'izao. mamandrika ve? Afaka manao famandrihana ve i Monsieur James? Izany hoe Ah, tonga amin'ilay dia tsy vao ampy avy. tsy ampy ny vola dia Ah, ah, ay, kosa e. ay. Fa hoe tsy ampy kely vola ho avy eo izay fa ohatran'ny karazana avance izany e. Isan'ny fomba fiasan'ny tena la brocante koa izay. Mba hanalana an'ilay entana eo amin'ny étagère dia afaka mametraka. Ah, mametraka Hoe avance alaiko ianao. ity, alaiko ity. Dia alainao. Fa kosa ny fe-potoana tsy lava be. Herinandro? Hatreo amin'ny herinandro angamba ary mbola azo mbola azo tiana brocante andeferana mihitsy hoe esorina fotsiny ilay entana rehefa nam- rehefa voafandriky le le mpanjifa dia azony alaina amin'izay fotoana mahafaka azy ao anatin'ilay herinandro fa tsy mihoatra an'izay kosa Ohatran'ny angamba tohizako ilay fanontanian'i Larissa teo Eny hoe tompoko. marina fa tsy ho fantatra daholo ny entana miala avy any amin'ny antsipiriany fa ny ngedangeda mety ho fantatra kosa. Ohatran'ny hoe misy VTT ve ho avy eo e? Eh eh misy eo. Ia. Ny Tinala Brocante amin'izao izany dia efa efa miezaka. Miezaka mamatsy tsikelikely ny any amin'ny tanda- tambajotra serasera any. Ny tambajotra serasera moa izany dia hitanao amin'ny hoe Tinala Brocante ihany koa. Izay ny tambajotra serasera any anaty FB izany, izay ny adiresin'ny Tinala Brocante anaty serasera. Miezaka izahay mamatsy ny sary amin'izay Sary. karazan'entana, Ay. karazan'entana miainga avy any amin'izao. Miainga. Ia. Da maro. Efa mahazo maro mamandrika ty karazany. ty tena reveko ty e. Dia tonga any aminareo izy dia mametraka vola izy ohatrohatr'izay sa ahoana fandeha? Hatreto aloha mbola sarotra be mamaly an'izay satria mbola tsy maintsy ho évaluer-na aloha ny coût an'le ny sandam-bidin'ilay entana. Raha tsy miresaka vidiny mihitsy izy aloha fa hoe tiako ty casque ty a, Dia ah mbola tsy fantatro ozy izy nareo ny vidin'io dia ah ah tsy manina fa reserveo Ty anareo aloha fa ty aloha ny alefako. Ze vid ze Azony atao vidin'io ve dia zany? vidiko Azo ozy izy. atao, azo atao, azo atao tsara mihitsy rehefa mifanaraka. Io tsy misy tsy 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 misy sarotra afaka ny hoe Za mantsy mifanaraka mpanao ny an'izao. le mpivarotra sy le mpividy a, Za dia zao azo atao mpanao Ahoana ny tsara. fanaonao? an'izao hoe Ahoana ny fanaonao? ma- mahita mahita zavatra iray aho. Dia hoe za hoe aloako ity dia io aho tazomo anà fa tsy alaiko io raha tsy efa feno ity vola ity. Mety azoko atao koa zany Azo zany. atao zay, azo atao dia azo atao tsara. Mie- ny tena brocante zany a dia miezaka manome fahafaham-po ny mpanjifa ao aminy. Ka raha mbola misy ihany koa ny azo ifanarahana dia ataontsika izay. Tsy ametrahantsika olana mihitsy zay fa Mety zay zany. zay Isaorana zay le anareo, fi- isaorana. zay le serasera ny mpanjifa sy ny mpivarotra dia azo atao tsara mihitsy zay. Mahafinaritra zany ka tena mahafinaritra. Satria tsinona ny entana avy any tsy fantatra mbola évaluer-na marina tokoa hoe ohatrinona tokoa ny vidin'ity rehefa tonga aty. Izay Fa indrindra. misy manko tonga Izay dia hoe indrindra. misy botte de chasse, misy botte fitondra moto. Il faut que tu chasses. Tu chasses. Ah, voilà hein. Dia misy botte-na moto ozy izy nareo ho avy eo amin'ny ohatra zany ao amin'ny Ah, serasera hoe dia tena hoe tena alaiko. Hoe télé complet moto. Dia mbola Misy mbola zany tsy ka, fantatra anie misy zany, vidin'io e. misy blouson cuir Ah. anao mpankafy Moto. motard zany ohatra, Ah. misy blouson cuir any, misy casque any, misy gant Dia any. ozy izy le olona hoe ah tonga dia réserveo anah io a na mbola tsy fantatra ary ny vidiny fa petahako. Azo atao tsara mihitsy zany, tsy- fa le petahako aloha dia tsy maintsy hifanaraka ihany amin'ny filinana. Eny e, Tsy maintsy ka, eny e. fa afaka hoe manome avance kely izy aloha dia ataony hoe ty réserveko an'io. Azo Dia atao, rehefa azo miteny anao hoe atao. zao ny vidin'io dia Dia ah tsy maneno manina izy. zany fa aloha. Azo atao tsara mihitsy. Miezaka, e- miezaka ny Mahafinaritra tena zany la ka. brocante zany a, manome fahafahampo mpanjifa ao aminy a, dia azontsika atao mihitsy ny mifana- mifanaraka amin'izay zavatra izay. Izao moa no Tsy misy ny asiana- fihenam-bidy. Izao ny fihenam-bidy zany hatramin'ny faran'ny volana oktobra. Ny fihenam-bidy tiana resahana dia ny entana rehetrarehetra izay hitanao amin'ny tena la brocante a, dia 50% daholo ny fihenam-bidy ao aminy. Izany hoe raha tonga mandalo amin'ny tena la brocante ianao zany a, dia tsy mivoaka maina ianao fa mivoaka lena, mividy sady mivimbina ianao a. Petsapetsa farafaharatsiny. Mividy ny entana mora dia mora amin'ilay fihenam-bidy Mbola 500 mahazo a. fihenam-bidy. Ny kalitaon'ny entana ao anatin'ilay tsara mbola mamaly tsara ny ana. Marina fa tena la brocante zany a, ny ny tena mampiavaka azy dia entana efa niasa, ekena, entana efa niasa fa mbola ao anatin'ny kalitao, izay kalitao mbola Sady ny tsara marika dia tsara tsara tokoa daholo. ary ny entana rehetrarehetra izay amidy ny tena la brocante a dia avy any La Frantsa avokoa. Tsy misy hoe avy any nangorona tamin'ny toeran-kafa fa Avy any Lafrantsa avokoa. Ty tianareo mity misy anay ty tianareo ein. Tsala. Tala nefa ny any tala. Dia ho hitanao zany Tina Brocante zany, misy taminareo maromaro an, mbola nisy nandefa MP ihany hoe aiza ho aiza marina moa ilay toerana? Ilay toerana mora hita, mora hita. Manoloana ny rond point ngeza be io an, ilay rond point mankany Anavotana, Soanierana ambany no misy azy. Vao eo amin'ny rond point ianao dia mitazana amin'ny ankavananao an, mora fantarina Tina Brocante, misy ohatra ngeza be Andraso eo aloha, amin'ny andraso vitrine aloha. be. Raha vao mijery eo ankavanana ianao an, polisy anankiroa no hitanao mijoro eo. Eny tompoko, Ireo polisy eo amin'ny anankiroa rond point zay. ireo. Ilay eo amin'ny Eh, après ny polisy dix mètres, tonga. Tonga, tonga amin'ny Tinala Brocante ianao. Misy vélo be, misy bisikileta be dia be eo eo amin'ny Tinala Brocante. Misy karazany be dia be eo na par 26 na par 28 na VTT izay ilainao hatramin'ny vélo électrique hitanao amin'ny Tinala Tinala Inona moa Brocante. ilay fiteny honorable sy nareo zao mahafantatra izany ilay fitenin'ny bandy taloha le le rehefa misotro par dedans. Metaka par dedans. Petaka par dedans. Ka aza misalasala, aza misalasala raha raha tsy dia manam-potoana ary ianao an, antsoy, antsoy, antsoy Tinala Brocante fa afaka manome fanafahafahampoana Amin'izay ianao tsy mi-se déplacer. Manana pejy tsika, manana pejy koa tsika ny tambajotra rehetra. Tsy ho hita ao daholo ve ny rehetra Afaka mandefa MP koa ianao. Misy ka izany hoe tsy dia tao ny any anaty pejy dia tena atao mavesatra be eo amin'ny Efa sary. niteny Misy hoe ny any karazany amin'ny faritra moa maromaro. ianao teo? Ny any amin'ny faritra. Eh, raha ohatra ka hoe misy entana Tiana alefa any. Eo amin'ny izay indray aloha hatreto dia mbola tsy tafiditra amin'izay sehatra izay Tinala Brocante. Mbola tsy afaka Mba amin'ny manana ihany nareo amina fa be pejy dia be ny ohatra faritra an, dia fa be dia be ny faritra no miakatra. No miakatra izy an, dia manao réservation ny entana, dia mi-payer ny entana, dia izy ihany, fa ny mpanjifa ihany no mi-assure ny transport n'ilay entana. Fa izay mbola tsy tonga amin'izay. Mbola tsy transporteur akory ny tena Misy hatramin'ny salon moa Brocante. nareo? Eny tompoko. Izay karazany karazana salon rehetra rehetra, misy ny tena vrai cuir ao an, misy ny en tissu ao an, fa amin'ny qualité azo Tsara. ambara hoe tsara sady raitra. Ah, maika moa fa hidiran'ilay fihenam-bidy 50% an, dia tena Tonga mahafapo sento ianao. ianao e. Misy salon de coiffure koa ao. Misy ao. Azonao. Misy an'ilay Hatramin'ny zavatra meuble de le bain manao raha hoe hitanao amin'ny inona Tinala ilay izy? Brocante. Inona meuble? Meuble de bain. Ah. Eny tompoko. Petrapetraka ao Salle de bain anaty zany. ah, Salle de bain Ao zany, misy meuble an'ilay salle de zavatra bain le izy itony. mamay daholo ny hodi-dohanao. Hatramin'ny hi-fi an, mbola feno, feno amin'ny Tinala Brocante. Ny écran plat na écran plat ho ana ordinateur hitanao ao zany. Ny unité centrale ho ana ordinateur fixe hitanao ao zany. Misy karazana entana be dia be sy tsy ho ary voatanisa. Sarosarotra ihany tanisa an'izy mianakavy an. Eo amin'ny 6000, 5000 amina 6000 ny karazana entana hitanao amin'ny Tinala Brocante an. Mila maka fotoana koa ianao raha tena te hisafidy ny Zay tsara. aloha e. Raha tena hisafidy Satria ny ilay izy tsara tsy ianao vita dia mila vetivety fotoana. ny mijery anazy eo. Ny parking antsika Parking mahazaka tomobile eo Efatra. amin'ny folo. Ah, aiza kosa e. Fa aiza Mbola ny afaka anaovanao? mandroso e. Dimy aloha dia ny dimy Ah, aloha aiza mbola fa dia. afaka. Malalaka dia malalaka. Diso Dia arako. fanamboatra ihany tsika ilay mivoaka miditra. Ah. Fa malalaka ihany. Manentana antsika rehetra izany ho tonga eny amin'ny Tinala Brocante. Omeny ihany, omena anareo ihany koa ny laharan-tariby. Monsieur Ny James. laharan-tariby izay azahoanao an'i Tinala Brocante dia ny 034 29 314 91. Afidiano ndraiky. Averina. 034 29 314 91. Tinala Brocante dia hitanao manoloana an'ireo point mankany Namontana io. Raha ho any Ankadimbahoaka ianao an, dia amin'ny ankavanandalana izy. Mandalo an'i Tinala Brocante ianao an, izay vao tonga eo amin'ny Gastro Pizza. Mora hita sy mora fantarina Tinala Brocante satria misy be vitrine ngeza be eo an. Misy karazana entana maromaro eo anatin'ny ao anatin'ny vitrine ary misy bisikileta be dia be an eo ivelany eo. Donc, raha tsy hanano sarotra anao Mankasitraka be mahita azy. anao i Monsieur James a, dia manentana antsika rehetra fa fihenam-bidy hatramin'ny 50% no hitantsika ao anatin'ny ao amin'ny Tinala Brocante. Misaotra tompoko dia misaotra ny radio tsy mirary tontolo andro sambatra ny Ah. RTG. Anao ihany koa. Misaotra ny radio. Misaotra tompoko. Antsika jiaby ro, antsika jiaby ro. Ie. Dia na dia izany na tsy izany ary misy ny Ny ino moa akoho. filaza azy? Ny ny agenda. Ay. Agenda. Agenda. Misy ny agenda ihany an. Dia izay ohatra ny hoe ry Aldini sy ry Riri izany ry Etsetra dia any Antsirabe an, manao animation amin'ilay fampisehoana anankiray an, izay iarahana amin'ireo tarika. Iza moa izy ireo ry Aldini? Iza ilay tarika ireo? Marion, dia Mad Max ary FSC. FSC, Mampalahelo. ao amin'ny kianja Tsarasaotra Antsirabe. Rahoviana moa izy io? Amin'ny alahady izao manomboka amin'ny 11 ora maraina dia efa misokatra ny vavahady. Fety momba ny inona izy io? Izy io dia fety isan-taona misy an'io foana izay karakarain'io producteur anankiray io ao Antsirabe ao. Dia andiany faharoa izany izao ity Antsiraky ny any. Izay izany. Antsiraky ny any mifety. Izay no anaran'ilay izy ao. Sound Gasy, Musique Sound Gasy no mikarakara azy. Mpanentana izany etsy rehetra. Miarahaba aloha Aldinia. Miarahaba dia tonga soa eto indray. Dia misy ny resaka, misy ny alina tsy rariantsika ny fotoana fa tonga dia alefaso. Tara vao vita mihitsy. Eny ary, miarahaba antsika rehetra rehetra mpanaraka ny RDG amin'ity maraina ity. Fandaharana rivotra, rivotra. Fandaharana rivotra mihitsy dia efa idiran'ny rivotra daholo izany tsika rehetra rehetra. Hany io. Sa rivotra Ny anay rivotra mivoaka. madio fa misy masiso indraindray. Ie, fampiofanana momba ny fiompiana no resahako eto rehefa tonga eto ohatran'izao aho. Ho antsika rehetra rehetra liana momba ny fiompiana dia amin'ny alarobia ho avy izao no fotoanantsika. Alarobia, alakamisy, zoma, sabotsy. Izay le izy izany an. Alarobia fahadimy volana oktobra dia hiofanana momba ny akoho gasy sy ny poulet de chair. Ny alakamisy faha enina ny volana oktobra dia ny fampiterahana sy ny fanatavezana kisoa. Ny zoma fahafito ny volana oktobra dia ny akoho manatody lava, ny trondro, ny foie gras. Ary ny sabotsy fahavalo ny volana oktobra dia ny ombivavy be ronono, ny bitro no tantely. Ireo ny programantsika izany ho an'ny volana oktobra io. Ny saram-piofanana moa dia 350 alina ariary isan'andro dia efa omena boky ianao hoentinao mody iny boky iny. Dia raha mila fanazavana fanampiny dia afaka miantso ny 0 38 50 740 06 na ny 0 33 50 740 06. Tsy misy ny fisoratana anarana Hono mialoha fa ary tsy tongava albinos alohan'ny amin'ny 8 ora Aldini. sasany maraina. Albi Aldi azafady letsy. Ny bitro voalavo ve tafiditra mitovy amin'ny fikarakarana bitro tsotra? Mitovy ihany, misy misy itovizany io zany, ohatran'ny hoe ny akoho a, matoa natambatra ny akoho gasy sy ny akoho fakana nofo a, dia misy itovizany, misy itoviany ao anatin'ny fampiofanana izay atao na dia ataontsika hoe samy hafa ara ny mpampiofana izay mampiofana ny akoho gasy sy ny poulet de chair dia misy itoviany ny zavatra izay atao ao dia mihoatr'izay ihany koa ilay izy fa misy Mampiavaka azy amin'izay rehefa tonga eo amin'ilay fotoana hoe aleo amin'izay ara ho hataveziny ity ka ho tonga hatrany amina 8 kilao, 9 kilao any ho any ilay bitro izany. Fa misy karazany koa ireny bitro tonga ngeza be ireny fa bitro manatody lava zany fa tsy hoe Ay, eo andrefana eo misy ramatoa zay ataon'zareo hoe bitro be. Ramatoa be sofina be zay. Ny anahy zany ny fanentanako antsika rehetra Aty rehetra lavidavitra fotsiny. aty raha miantso hoe bitro be! Mananona nareo! Hozy izy mamaly izy. Izy mieritreritra hoe bebe angamba. Ny ny olona koa arakarak'le arakarak'le fahitany an'le olona eo no lasa ataony anarany ka. Ah. Izay arakaraky ny fahitana mety Bitro be! Sao dia nanao tera-bitro le olona rangahy ty. Ah, le le sofina ohatran'ny ranga be mananona be zay Eh, dia lasa lasa zay na- na- Dia le bandy le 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 mpibata entana ireo miteny hoe parabole! Le sofina io Le zany. sofina zany. Parabole! Arakaraka zavatra hita amin'ilay izy zany. Iza moa ny akamantsika ohatra parabole zao? Aleo izy avy teneniko. Raha teneniko aloha izy dia teneniny lany hoe masosotra mihitsy a. Ah! Ianao kosa Ah, tsakatsakanonona anaran'olona. Tsakanonona. Tsaka- Inona ny tsaky androany? Tsaky anonona. Alefaso lesy dia tohizo farany. Ah, ny zavatra teneniko amintsika fanentanana ho antsika rehetra rehetra dia izao. Ny mpiompy sy ny mpamboly no tokony deba eto amin'ity tanàna ity. Za manaiky. Ny antony dia izao, ny olona anie dia Ompiana. mitady ny Ay. zavatra hohaniny no antony ivoahany ny trano, hanaovana tahiry ho Hanaovana an'ny ny ho avy. asa. Iza anefa mikarakara an'ireo zavatra hohaniny ireo? Dia ny Mpamboly mpamboly sy ny sy ny mpiompy. Ah. Ahin. Samy Le olona tia mitady miasa an'ireo nefa tsy hoe olona iray na roa fa Mm. ny olona rehetrarehetra eto ambonin'ny tany. Izany hoe raha ohatra ka manao an'io zavatra io ianao dia voalohany aloha ianao manan-kohanina foana. Satria ianao afaka mihinana. 1500 ny tsindrona atao amin'ny akoho gasy mba hiarovana azy amin'ilay aretina any ambanivohitra. 1500 fotsiny, pst, vita. Aa, Ny momba ny elany. aleo tonga dia ianao no mividy an'ilay Mividy izy an'ilay fa ianao, ny eh. flacon anankiray an'iny mahavita 50 isa. Ah. Akoho. Dia aleo tonga dia ianao no Ianao ihany manindrona manao ambany ilany. 1500 ve ny anankiray tsy maty antoka avy eo kosa ianao Aleo amin'izany maka fa- tombony koa le bandy. Fa zay efa mahay an'le fika le misy zavatra volena izay an. Ny fi- an? Dia Ah. Kapsily, le vo- fa inona moa izy ity an? Voninkazo kapsily. Ah, Ireny zany aleo. volivoleo eny an-tokotany eny, dia revô dia Hoanina ireny? revô dia ireny Misy hoanina an'le miaro misy an'le anazy amin'le hitanareo le aretina koa ireny. voninkazo anankiray le ohatra misy boule misy kitsilotsilony iny izy. Bolokitsilo ny anaran'iny, Ah, bolokitsilo. bolokitsilo ah. Misy an'izay. Dia ah, fa mahafinaritra foana ilay izy, marina ny an'i Aldini hoe ny fambolena sy ny fiompiana no tokony hanan-danja indrindra raha te hahaleo tena isika. Satria izao ange ohatra fotsiny izao hoe tsy avelan'ny Indiana sy ny Pakistaney alefa intsony ny variny. Dia mijaly tsika. Nefa itsika Misy tany alahelo an, ngoda lahy alahelo. be. Azafady fa misy Alahelo alahelo. sy ny alahelo. Ny fikambanan'ny mpiompy vorontsiloza, Mhm. dia maninona moa tsy mba asiana fiompiana vorontsiloza? Ny Le fikambanana- fiompiana vorontsiloza. Mahagaga. Tsisy tokoa e, tsisy, Tsisy. mbola tsy nisy. Le izy Fa aiza aloha moa zany zany, an, aiza moa ilay zany le ny le foie gras io, le foie gras io an dia fiompiana vorona amin'ny ankapobeny aloha tena ianarana hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany, gana, gisa, dokotra, ino. Dia eo amin'izay ianao an, hainao tsianjery amin'izay iny aloha hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany le momba ny fiompiana gana sy gisa sy ny dokotra sy ny karazany an, izay vao sampanana ao anatin'ilay izy amin'izay le manao an'ilay foie gras. Izay le ilay izy zany. Ao amin'ny cafétéria any SK Antanimena ny atao ilay izy a. Ary rehefa vady ambany ianao no miditra Un dia fois gras, gras. Deux fois gras, gras. Ah, dia ho Ny an'ilay olona mpanao cafétéria any graffiti. Antanimena zany moa aiza ity misy azy io raha miditra amin'ny SK Antanimena Ary io? vavahady ambany. Any ambany Izany ery hoe ambadika any le piscine. le hein, le ary any ambany any izany. Dia Ary amin'ilay manontany eo fanaovana ianao hoe- spectacle e, dia manontany any ianao no hoe aiza, miditra dia ao dia no atoro zareo anao. ahitana azy izany amin'io fotoana io. Fa na Dia dia, ah, raha ny vokatra fotsiny izany no teneniko antsika, amin'ilay izy ilay hoe isika mila mitady vokatra farak'izay haingana ihany koa aloha na Eny dia e, izany nandritra aza satria izay mitady an'izay. nandritra izay enin-taona nisianareo izay, manao tokoa vokatra. Ny vokatra aloha izany an, ny vokatra azo rehefa manao mampihatra rehefa mampihatra an'ilay fiompiana ny fampiofanana ianao, dia raha akoho anankidimy ianao an, Maka kaonty ambany aho 400 isa iny ao anatin'ny herintaona. Raha kisoa vavy anankiray feno 20 isa iny ao anatin'ny herintaona. 20 isa. Ohatr'izay ilay izy. Ny foie gras io izany azahoanao hatrany aminao cent grammes ny foie gras anaky ny anatina vorona iray. Ankoatran'izay nefa iny carapace-n'ilay izy iny. Ny Ny anahy tamin'ilay nalana tato efa misy kilao a. Zany e? Mety atao zalahy foie gras zao iny. Reny zany za hoe vokatra farak'izay haingana e. Ny akoho akoho fakana nofo io a dia 32 jours a dia efa mivoaka any amin'ny roa kilao sasany a le Dia eo amin'ny roa izy. kilao sasany tena fakana Un foie azy. gras 32. Ah! Tandrema zany a. Un foie gras 32. Reny Tena zany latsa tena be hoe ny lalina vokatra be ny haingana. saina lahy, tena henjana be. Misy ny spectacle vivant amin'ny coup d'état izy io. Ao vivant? Spectacle vivant. Vivant. Zany hoe velona. Vivant tsakelika. Velona Jesosy. Dia izy io ao amin'ny coup d'état amin'ny faha 29 septembre. Oh, Rovina zany? Spectacle vivant. Rovina? Ny any izao, 29. Anio, anio, Anio zany e. Anio, anio hariva. Anio hariva ilay izy Anio amin'ny hariva. fito ora sy sasany a, dia 25 000 ariary a ny fandraisana anjara dia mi mahazo cocktail ianao. Iarahanao a amin'ny ny Finengo Mahasaky ny guest fa i Mosa sy Finengo koa. Manjato a ary i Rivo Onat no makao misy be dia be zavatra hitanao amin'izany a. Ao anatin'ilay spectacle vivant io ny fampimehezana, ny tsy ny fampimehezana, Ny ny fandatsahan-dranomaso. slam, ny fandatsahan-dranomaso, betsaka e! Mm. Tongava Spectacle roy! vivant. Aza adino ihany koa ny Vivant showcase Sakelika. iarahana amin'ny Lion Hill ao amin'ny L'Endroit Isoraka ex La Boussole. Ambiance club ina izy ity miaraka amin'ny Wiman. Vidim-pidirana 30 ariary. Raha mila fanazavana fanampiny nareo, oay, amin'ny zoma faha-30 ny volana septambra aloha manomboka amin'ny 9 ora alina izay showcase iarahana amin'ny Leonila izay. Ny 0 34 05 420 59 na ny 0 32 05 007 22. Na dia izany aza ary dia misy koa ny showcase en rayon izay mitranga eo amin'ny Ibiza Club Antaninarenina. Manomboka ny ny vendredi 30 septembre ilay izy io, Esahanao manomboka misioka ny anah. 8 ora alina, izay iarahantsika amin'ny Rimka sy Lahety eo Antaninarenina. Ny Inona Paf ity? dia 5000 ariary, ny Pif kosa dia 25 000 ariary. Antsoy ny telefaonina maro izy ato, ny 0 32 32 02 171 56. Anah Mila zao. fanazavana Mamaky ianao. zavatra masina izy. Anah zao. Fo midera no entiko mamono. Fo midera kosa lesy. Ay azafady. Fo midera no entiko mamono aomby. Adray. Mamono Elah, zavatra atao fanatitra. Mamono zavatra atao fanatitra ho anao. Ary izay nivoadiako, izay nivoadiako dia efaiko. Jona roa teboka folo. Jona faharoa, Jaona faharoa ve io? Jona moa zany tena Jona io ay e. Jona faharoa andininy Isaky ny misy fahafolo. mariage sy misy maty any. Ny tanora masina Itaosy. Ny tanora masina Itaosy dia hanao fampisehoana. Mitondra ny lohateny manambara manao hoe Hafa ny taloha. Ny fahatelo amby 20 ny volana oktobra ho avy izao manomboka amin'ny 2 ora ao amin'ny Canal Olympia, route digue Andohatapenaka. Manitsy. Efa manomboka mafana nanomboka androany. Tsy diso 50 mihitsy ny ariary faminaniako. ny fidirana dia ny toerana voafandrika kosa 20 ariary. Fanampin'izay, fanampin'izay resaka fiderana ihany fa mbola ho ela ity fa atao koa amin'ny fahatelo amby 20 volana oktobra manomboka amin'ny 1 ora dia tsy inona fa ny Gospel Show eny Antsahamanitra iarahanao amin'ny Pepe Chaine, Jaws Band ary ny Henika, ny Singers ary ny TGC GMMC. Tsara ity a! Dia ny billet simple an, izay mihitsy ny soratra ato an, 8000 ariary, réservation an, 20 000 ariary, ny VIP 25 000 ariary, président de la République 1 million ariary. Miverina kely eto amin'ny Aldini tsika. Firenena Aldini. Ny laharan-tarobia Aldini dia fanentanana ho an'ny olona. Eny ary, manentana antsika rehetrarehetra izay liana momba ny fiompiana. Aza mijery ny hafa aloha fa ny anao jerena. Hoe Ah, hijery ny efa hafa. isaky ny maraina. Ah, Amin'ny larobia fahadimin'ny volana oktobra Ah. dia hiofanantsika momba ny akoho gasy sy ny Arazo poulet de aloha. chair zany amin'ny larobia ho avy izao zany. Manimba molotra le Dia mijery ny anao io. Ny alakamisy fahenina ny volana oktobra zany hoe amin'ny heriny an'io zany dia ny fiompiana kisoa mampiteraka tsy manatavy ny zoma fahafito ny volana oktobra Manimba. amin'ny herin'ny rahampitso indray zay dia ny akoho manatody lava, ny trondro, ny foie gras ary ny sabotsy fahavalon'ny volana oktobra dia amin'ny herin'ny rafakapitso zany zany dia ny ombivavy be ronono, ny bitro, ny tantely saram-piofanana antsika dia 30 500 ariary dia tonga dia efa omena boky ianao ho an'ny isan'andro zay. Eny Dia ny tompoko fa tsy toerana teny anaovantsika intsony azy zany. ao an-kafetaria SK Antanimena. Tsy misy ny fisoratana anarana mialoha fa tongava alohan'ny amin'ny 8 ora sasany maraina ianao dia efa voaray foana ny laharana finday afaka iantsoanao Tsy raha ohatra ka mamerimberina amin'ny misy olona tara. tianao ho fantatra ankoatran'izay dia 0 33 50 740 06 na ny 0 38 Misy hafatra 50 ho- 740 Misy hafatra ho 06. antsika selahy ty Honorat. Io Mba tompoko. manginy tenisany rehefa miteny ny olona. Eny tompoko. Eny Tsy tompoko. miteny intsony zay. Tsy miteny aloha. Zay nge, Tsy miteny aloha za. fotsiny e. Tsy Ary miteny zay aloha za. mahatonga an'le bebe le anankiray indray le ry atsimotsimo akaiky ny poteau double. Le ohatran'ny lava molotra be. Ay mpijery ny azy le. Zay no nahatonga an'iny lava molotra io. Le mononjohona no mijery ny azy. Ao anatin'ny ray andro ny 50 mankany ny tanànareo lehilahy. Ahoana? Mety amin'ny Aiza fomba kosa rehetra. mba diso kosa zany te. Aiza koa dia pipi 50 marary prostate kosa zany. Ah. Tsy mipipi ka. Ianao ianao aloha mbola tsy Tsy na. le Ah, ny anah mihoatra. Mihoatra kosa e. Ny anah iny efatra ihany ka, ny efatra Mihoatra ihany. ray izy 51 eo eo. Nisy lozam-pifamoivoizana nitranga teny Ivato tamin'ny maraina teo tamin'ny 25 minitra. Ray no namono ny ainy dia 10 hafa naratra mafy noho ny fifanenjehana ilay eo amin'ny taxi be ary dia mametraka veloma finaritra tompoko. Samy velon'aina aza maty. Veloma! Veloma tompoko. Veloma! Mbola ve? Inona moa tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy Tsisy miala aminao zany! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokondoha kanefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra iray. Gottlieb, Eric, Honorat, Francis Dubois. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-jafy. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Alatsinainy, talata, alarobia, alakamisy, zoma, sabotsy. Manomboka amin'ny fito ora sasany ka hatramin'ny sivy ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao miraikitra e! Tsy mandeha amin'izay laoniny fa tianareo foana e! Mahasahana ny tontolom-piainanao. Orange. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Distribué par Sandahana et compagnie.